Shalom, shalom, miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy any Nazareta, nahatratra an'ity fotoana ity indray tsika, hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra, lehiben'izao rehetra izao, Tompon'izao rehetra izao, Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo. Aleloia. Hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina hanatrika ny fotoana eto, ny Fanahy Masina hitari-dalana antsika, Fanahy Masina hanendry ny lelako ary hanome ny vavaka samihafa izay ho haintsika eto. Manomboka amin'izao ora izao, alim-bavaka no ataontsika mandra-parain'ny andro. Amen. Aleloia. Hangataka antsika ny Fanahy Masina. Fanahy Masina angatahantsika hanatrika antsika eto. Fanahy Masina angatahantsika hiteny amintsika eto. Fanahy Masina angatahantsika hampahalala ny zava-miafina rehetra amintsika ary ihany koa hanokatra ny masom-panahintsika. Aleloia. Amen. Vavaka antsika. Fanahy Masina midina hanatrika anay. Fanahy Masina midina hiteny aminay. Fanahy Masina avia mameno anay. Fanahy Masina avia mitariha anay. Fanahy Masina fenoy Ianao izao fotoana izao. Fanahy Masina fenoy Ianao izao fotoana izao. Fanahy Masina midina manatreha anay. Midina manatreha anay. Midina melombelona anay. Midina Fanahy Masina. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hiteny aminay eto Fanahy Masina. Fanahy Masina, omeo fahendrena avy Aminao aho, fahalalana, fahazavan-tsaina. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mitariha, Fanahin'ny fahamarinana, Fanahin'ny fahamasinana, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina mpampahery Ianao, Fanahy Masina ô midina mino anay, Fanahy Masina ô midina hitarika anay, Fanahy Masina ô midina mino anay, velombelomy izay Fanahy Masina ô, velombelomy izay Fanahy Masina ô, aoka Ianao hameno anay, Aoka Ianao hitarika anay, aoka Ianao hanazava anay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fanatrehanao, fenoy ny fitarihanao, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay Fanahy Masina, manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina, manatreha izao fotoana izao Fanahy Masina, mitariha izao fotoana izao Fanahy Masina, aoka Ianao hiteny aminay izay tonga eto, aoka Ianao hampahalala izay rehetra tianao, izay rehetra tianao hambara, izay tianao hohazavaina, Fanahy Masina mitenena, izay tianao hampitaina ny teninao, mitenena Fanahy Masina, hazavao aminay ny sitraponao, hazavao aminay izay rehetra tianao hambara aminay, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina hamelombelona anay, midina hitarika anay, hamarino izay Fanahy Masina, hamasino izay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Fanahy ny Ray Ianao, Fanahy mahery Ianao, Fanahy manazava Ianao, Fanahy Masina midina amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy. Midina Fanahy Masina amin'ny tokantrano. Hatrany toeranay. Haleloia. Amasino izay Fanahy Masina, amarino izay Fanahy Masina. Ianao no hampiteny anay eto Fanahy Masina. Ianao hampiteny ahy eto Fanahy Masina. Ka tsy izaho no hita fa Ianao. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay Fanahin'ny Ray izay maniraka. Ianao ilay Fanahin'ny Ray izay mampiteny. Ianao ilay Fanahin'ny Ray izay. Nomba teny ambony rano. Midina Fanahy Masina ô Jesus. Midina Fanahy Masina ô Haleloia. Hanazava aminay, hiteny aminay, hananatra anay, hanamboatra anay. Oh riaba shekaraba. Kiraba shekaraba. Ekaraba baba baba. E raba shekaria baba baba. Fenoy izay Fanahy Masina. Tsy mahay manao na inona na inona izay raha tsy tonga eto ianao Fanahy Masina. Raha tsy manatrika anay eto ianao Fanahy Masina dia tsy fantatraina ny vavaka ho entinay. Tsy fantatraina izay zavatra ho teneninay. Ka midina Fanahy Masina, omboy ny nofoko rehetra amin'ny hazo fijalianao. Omboy ny nofoko rehetra amin'ny hazo fijalianao Fanahy Masina. Ka tsy izaho no hita fa Ianao Jesosy ô. Tsy ho izaho no hita eto fa Ianao Jesosy ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fibebahana izay. Ento amin'ny fibebahana izay. Ento amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ô. Haleloia. Haleloia. Ento amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina. Ento amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Fa na aiza na aiza ingonany roa na telo amin'ny anarako ianao dia eo afovoanareo aho. N'iza n'iza miantso ny anarako i Jesosy Tompo dia ho vonjena. Izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo dia ho vonjena. Izay rehetra mangetaheta ny fahamarinana dia ho vokisana. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Izay rehetra mangetaheta ny fahamarinana dia ho vokisana. Sambatra izay mangetaheta ny fahamarinana fa izy no vokisana. Misaotra Fanahy Masina. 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 Midina Fanahy Masina. Ampahery anay, hanombo ny nofinay, hanombo ny nofinay, hietry ambany dia ambany, hietry ambany dia ambany, fa Ianao no hisandratra eto, Ianao no hisandratra eto, Fanahy Masina, amin'izay rehetra ataonay, ny Anaranao no hita, ny Anaranao ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, ny Anaranao ilay Tompon'ny tompo, oh Jesus. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen, hibebaka antsika. Hibebaka antsika hifona amin'ny Tompo amin'izay rehetra nataontsika tsy araka ny sitrapony. Alléluia. Romana 1. Romana 1. Vakintsika Romana 1. Alléluia. Izay ny tian'ny Fanahy Masina hitondrantsika ny fibebahana eto. Romana 1, Romana 1, Romana 1. Haleloia. Romana 1. Na za na, eo, na ianao ao anatin'izay fibebahana izay. Romana 1 andininy faha Romana toko voalohany azafady Romana toko voalohany andininy faha 24 hatramin'ny faha 32 io izany vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ary izany no nanoloran'Andriamanitra azy tamin'ny filan'ny fony ho amin'ny fahalotoana dia ny dia ny ny fanalany voninahitra tamin'ny tenany avy. Ary ny fahamarinan'Andriamanitra dia nosoloiny lainga, ka nanaja sy nanompo ny zavatra natao izy, fa tsy ny Mpanao, izay isaorana mandrakizay. Amena. Izany no nanoloran'Andriamanitra azy ao amin'ny filan-dratsy mahavoafady, fa ny vehivavy tao aminy nanova ny fanaony ho amin'izay tsy fanaony, ary tahaka izany koa ny lehilahy, fa namela ny fanao amin'ny vehivavy izy, ka maimay tamin'ny fifampilany samy lehilahy ny fanao izay mahamenatra, dia nandray tao amin'ny tenany ny valiny izay tokony ho azy noho ny fiviliany. Ary araka ny nanaovany ny fahalalana marina an'Andriamanitra ho tsy mendrika ho tanany, dia araka izany kosa no nanoloran'Andriamanitra azy ho amin'ny fisainana tsy mahamendrika hanao izay zavatra tsy tokony hatao, ka dia feno ny tsy fahamarinana rehetra, ny faharatsiana, ny fieremana, ny lolompo, feno fialonana, vonoan'olona, fifandirana, fitaka otri-po, mpibitsibitsika, mpanendrikendrika, halan'Andriamanitra, mpampahory, mpiavonavona, mpandoka tena, mpamoron-tsain-dratsy, tsy manoa ray sy reny, tsy manam-pahalalana, tsy mitana fanekena, tsy manam-pitiavana, tsy miantra, dia olona mahalala tsara ny fitsipika nomen'Andriamanitra, fa izy, fa izay manao izany zavatra izany no mendrika ho faty. Nefa tsy manao izany ihany izy fa mankasitraka ny manao koa. Amen. Io izany hitondrantsika ny fibebahana. Mafy ny tenin'ny Tompo eto izany a. Haleloia ho antsika izany, ho antsika rehetra na zaho anatin'izay izany. Manomboka eo andininy faha-24 ny Tompo mihitsy izany no miteny eto ny amin'ny toetra tsy mendrika rehetra, ny amin'ny faharatsiana sy ny tsy fahamarinana rehetra. Andeha hibebaka antsika, hifona antsika alohan'ny hanombohantsika ny fotoana rehetra eto izany. Nangataka ny Fanahy Masina antsika eto teo a. Ny Fanahy Masina dia patron-tsika. Ny Fanahy Masina dia lehibentsika. Dia antsointsika Izy, nantsointsika Izy teo a, nanombo ny nofontsika, namboatra ny fisainantsika, Aleloia. Nitarika antsika amin'ny rehetrarehetra dia Izy amin'izay hiditra an-tsehatra dia rehefa nantsointsika Izy teo an, dia nanome Izy teny hibebahantsika ato amin'ny Romana toko voalohany. Ato amin'ny Romana toko voalohany izany hibebahantsika, aleloia. Dia rehefa vita ny fibebahana ataontsika dia toherintsika izany ireo rehetrarehetra ireo, izany hoe alaintsika izany ilay teny rehetrarehetra teo dia misaraka amin'ireo izany tsika. Ny devoly izany isan'andro isan'andro dia mitady lalana foana hahatonga antsika tafiditra amin'ny fahotana. Fa rehefa antsika izany mibebaka dia manohitra, amen, dia ny Tompo manampy antsika ary mamela ny heloka antsika, aleloia, satria izay ny ambarany hoe andron'ny fahasoavana. Ny andron'ny fahasoavana dia tsika mbola afaka mibebaka manantona ny Tompo, tsy hoe milalao fahotana akory. Tsy hoe milalao fahotana akory ka izay tiantsika atao ny ataontsika. Aleloia. Fa miezaka izany tsika miala amin'izay dia raha sendra tafalatsaka amin'ny fahotana dia mifona. Hifona antsika Tompo. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, Tompo malala ô, niteny aminay Ianao amin'ity alina ity. Miteny amiko, miteny amin'ny Jery izay manatrika sy mihaino an'izao video izao. Jesosy ô izay tokoa dia tsy mendrika Jesosy na niantso ny anaranao aza. Mpanota izay Jesosy ô, menatra izay noho ny fahotanay Tompo malala ô, satria izay dia mivadika aminao, miovaova izay Jesosy ô, mbola be fieremana, mbola mbola ao anatin'ny lolompo, mbola ao anatin'ny fialonana, bitsibitsika, fankahalana, tsy fitiavana, Fireharehana, fizahozahoana. Jesosy. Mifona mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao ny tenako aho Jesosy ô. Jesosy ô. Satria ny teny matoa tonga dia ho anay rehetra tsy ankanavaka. Ka mifona Jesosy ô manomboka aty amin'ny tenako, ny amin'ny vahoaka rehetra izay mihaino Anao. Mibebaka izay Jesosy ô mangataka famindram-po, mangataka famelan-keloka. Haraba sekarababa. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Raha nisy zavatra nataoko tamin'ity andro androany ity Jesosy ka nampalahelo Anao tamin'ny fiteniko, tamin'ny fijeriko, tamin'ny fieritreretako, ny teny naloakan'ny vavako Jesosy ô, raha nisy olona noratraiko tamin'ny fiteniko Jesosy ô, ny teny tsy voahevitra rehetra, ny teny fieboeboana rehetra, ny teny mandatsalatsa rehetra ifonako, ibebahako Jesosy ô, ny tsy famelan-keloka, ny fankahalana Jesosy ô, maro ny Tafika lalovanay amin'izao vaninandro farany izao. Manao izay ho azony atao ilay fahavalonay Jesosy hampiverin-dalana anay, hahakivy anay, haketraka anay. Kanefa izay Jesosy ô dia mangataka aminao. Mangataka Jesosy ô vonjenao ny fanahinay. Azony mafy izay tsy hiala aminao Jesosy ô. Azony mafy izay hifikitra aminao Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny fahotanay Jesosy ô. Esory aminay ny heloka rehetra Jesosy ô. Ny hevitra rehetra mampisaraka aminay aminao Jesosy ô. Noho ny fahotanay, noho ny helokay, mifona Jesosy ô. Fa na dia tsy ao anatin'ireo ary izay voateny teo ireo Jesosy ô, nefa mankasitraka dia efa manota. Jesosy ô, tery ny lalana hoy Ianao. Tery ny lalana makany an-danitra hoy Ianao. Vitsy no mahita azy. Jesosy ô, miady izay raha mbola ety an-tany. Miady izay Jesosy ô mandra-pahatonganay any an-danitra. Tsy mora ny ady lalovanay Jesosy ô. Tsy mora ny ady atrehinay miady amin'ny fahotana isan'andro isan'andro. Jesosy ô, mifona izay. Mifona ny tenako Jesosy eto anatrehanao. Jesosy ô, eto anatrehanao, eto anatrehan'ny anjelinao Jesosy. Dia manohitra ny ratsy rehetra izay vitako aho Jesosy ka tsy miverina amin'izany intsony. Esory Jesosy ô. Esory ny fahotana miverimberina Jesosy ô. Misaraka amin'ny fieremana, misaraka amin'ny lolompo, misaraka amin'ny fialonana, misaraka amin'ny fiatsarambelatsihy, misaraka amin'ny bitsibitsika, misaraka amin'ny fanaratsiana, misaraka amin'ny tsy fitiavana, misaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Jesosy malala ô. Homboy amin'ny hazo fijalianao ny nofoko rehetra Jesosy ô, satria raha ny nofonay no mandeha aloha dia manohitra ny Fanahinao Masina izay, ka mifona Jesosy ô. Jesosy ô, henoy ny vavaka anay amin'izao alina izao, henoy ny vavaka amin'izao alina izao Jesosy ô, Jesosy ô, misaraka amin'ny ratsy rehetra izay, manao divorce amin'ny ratsy rehetra izay Jesosy ô. Manao divorce amin'ny ratsy rehetra izay. Alléluia. Merci Saint Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Mijery ny fananay Jesosy. Mijery ny fananay Jesosy. Saraonay ny ratsy rehetra Jesosy. Tsy vitan'ny herinay Jesosy ô fa mila Anao izay. Mila Anao izay Dada malala. Jesosy ô. Vonjeo izay Jesosy ô. Vonjeo afaho izay Jesosy ô. Afaho amin'ny ratsy rehetra, toetra ratsy rehetra, toetra tsy mendrika rehetra Jesosy. Alléluia. Amen amen angataka ny ràn Jesosy tsika ràn Jesosy hanadio antsika ràn Jesosy hanasa antsika manomboka any amin'ny lohantsika ka hatrany amin'ny faladiantsika rànao Jesosy ô mandrakotra rànao Jesosy ô manadio rànao Jesosy ô manasa rànao Jesosy ô manadio ny voloko ny masoko ny lelako ny sofiko ny tanako rànao Jesosy ô manadio ny foko manadio ny masoko Manadio ny lelako, ny molotro, Ranao manadio ny sofiko, Ranao manadio ny tongotro, ny tanako, Diovy amin'ny Ranao Jesosy ô ny fitafiako, Maloto ny akanjonay Jesosy ô, Feno tasy, feno pentimpentina, Diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, Diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, Diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, Lay Ràny Zanak'ondry tsisy kilema, Lay Ràny Zanak'ondry tsisy kilema, Diovy amin'ny rànao Jesosy ô, diovy amin'ny rànao Jesosy ô, ny ràn'ny Zanak'ondry, ny ràn'ny Zanak'ondry manadio ahy, ny ràn'i Jesosy manadio ahy, ny ràn'i Jesosy manasa ahy, ny ràn'i Jesosy manasa ahy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, mikoriana aty anatiko. Manadio ny tenako manontolo, manadio ny tenako manontolo. Ny ran'i Jesosy manasa, ran'i Jesosy manasa, ran'i Jesosy manadio ahy, ran'i Jesosy manala ny pentina, ny tasy rehetra. Ranao Jesosy ô mikoriana, ranao Jesosy ô mikoriana, manadio ny lelako, miala ny lela, ny menarana, ny veine, ny menarana rehetra. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana amin'ny vatako, mikoriana amin'ny tenako. Ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa, ranao Jesosy, ranao Jesosy manasa, diovy amin'ny ranao Jesosy, ampisotroy ny ranao zay Jesosy, ampisotroy ny ranao zay Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy hanadio ny tenako, hanadio ny vatako, hanamasina ahy, hanamarina ahy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, Jesosy ô ny ranao, ny ranao Jesosy mampisaraka ny fahotana rehetra, ny ranao Jesosy ô manala ny tasy rehetra, manala ny loto rehetra, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Koriana amin'ny tenako, koriana amin'ny vatako, koriana amin'ny tenako, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny lelako, amin'ny masoko. Ran'i Jesosy manadio ny fisainako. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô. Mikoriana amin'ny fisainako, fieritreretako. Riaba sy ekaraba sy ekaraba. Ekaraba sy ekaraba baba. Eraba sy ekaraba baba. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, mikoriana amin'izao fotoana izao. Ranao Jesosy ô, mikoriana amin'izao fotoana izao. Ranao manadio manasa, ranao manadio manasa, ranao manasa, ranao manasa. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Rà zanak'ondry, rà zanak'ondry. Koriana amin'izao fotoana izao, koriana amin'izao fotoana izao, koriana amin'izao fotoana izao rà Jesosy. Alléluia. Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hifona ho an'ny ankohonantsika, ny zanatsika, ny iray tampo amintsika, avy eo tsika mangataka ny ran'i Jesosy. Jesosy malala ô, mifona ho an'ny ankohonako, mifona ho an'ny zanako, mifona ho an'ny ray tampo amiko, mifona Jesosy ô an'ireo ankohonako izay mbola lavitra Anao, izay mbola tsy mahalala Anao Jesosy ô. Ny Ray tampo aminay ny zanakay Jesosy ô. Jesosy ô sasao amin'ny ranao diova amin'ny ranao lay rany zanak'ondry anadio ny ankohonako anasa ny ankohonako amonjy ny ankohonako anao Jesosy ô fa raha zaho sy ny ankohonako dia hanompo anao raha zaho sy ny ankohonako dia hanaja anao raha zaho sy ny ankohonako Jesosy ô dia hankatò anao koa diovy amin'ny ranao Jesosy ô reo ankohonako diovy amin'ny ranao Jesosy ô reo ankohonako Sasao amin'ny ranao Jesosy ô reo ankohonako Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, Manadio ny ankohonako, manasa ny ankohonako, Diovy amin'ny ranao Kesika Diovy amin'ny ranao Jesosy Diovy amin'ny ranao Jesosy Sasao amin'ny ranao Jesosy Sasao amin'ny ranao Jesosy ô ny ankohonako Jesosy ô, lay rany zanak'ondry, lay rany zanak'ondry, lay rany zanak'ondry. Aleloia, aleloia, rabaseka rababababa. Afafintsika ny rany Jesosy amin'ny toerana misy antsika. Afafintsika ny rany Jesosy amin'ny toerana misy antsika, ny trano misy antsika. Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ranao Jesosy afafy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy afafy amin'ny atmosfera amin'izao trano izao. Ivelan'ny trano, fondation ny trano, Ran'i Jesosy afafy amin'ny lakozia, amin'ny toilette, amin'ny chambre, Ran'i Jesosy afafy, fafin'ny ranao Jesosy eo partout, par terre, Ranao Jesosy afafy amin'ny akanjo anaovana, kiraro anaovana, ah raba zeka raba. Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, koriana ny Ran'i Jesosy, koriana ny Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy koriana amin'izao trano izao, Ran'i Jesosy koriana amin'ny fondation izao trano izao, Ran'i Jesosy afafiko amin'izao. toerana izao Jesosy amin'izay rehetra ampiasaiko, ny fitaovana internet, ny télévision, Jesosy ô, ny téléphone, rakofa amin'ny rànao Jesosy ô, ny rànao mandrakotra, rànao manadio, rànao Jesosy amin'ny meuble, amin'izay rehetra ao anatin'izao trano izao Jesosy ô, tout ce que je touche, tout ce que je prends, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, que ton sang les nettoie, le sang de Jésus, Alléluia, ny rànao Jesosy ô, ny rànao Jesosy ô, ny rànao manadio Jesosy ô, ny rano sotroina, ny rano androina, rànao Jesosy ô. Ràn'i Jesosy, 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 ràn'i Jesosy. Haleloia, misaotra Fanahy Masina. Mangataka ny Fanahy Masina antsika entina eto. Fanahy Masina mino antsika, Fanahy Masina hiteny amintsika, Fanahy Masina hitarika antsika amin'ny vavaka rehetra izay ho haintsika hifiderana ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina. Fanahy Masina midina, Fanahy Masina. Midina mino anay, midina. Midina Fanahy Masina, midina mino anay. Fenoy izay velombelomy izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao Fanahy Masina hidina eto. Aoka Ianao hidina eto Fanahy Masina ô. Ny herinao, ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afonao Fanahy Masina ô. Ny afonao meno an'izao toerana izao. Ny afonao Fanahy Masina ô. Ilay afo mandoro, ilay afo mandrava. Iarabaseka rabababa. E rababababababababa. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô. Mangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika hameno ny tenantsika, ny vatantsika, ahafahantsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny maizina, ny asan'ny maizina rehetra. Izay ny tenin'ny Fanahy Masina ho haintsika. Fa mila aloha tsika feno ny afon'ny Fanahy Masina. Feno ny afon'ny Fanahy Masina antsika, handrodanantsika ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô. Afonao Fanahy Masina hidina eto, ny afonao Fanahy Masina ekarikabakariosy kerbakarikosy. Ekarabakoriabakaribosy ekarababa. Makarabosy ekarabasy ekaraba. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô ny afonao, ny afonao izay rehetra mbola tsy nandray ny batisa ny afonao, ataovy batisa Jesosy amin'ny afonao, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, afon'ny Fanahy Masina hanatrika eto, afon'ny Fanahy Masina meno anay, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, he rabababa, he rabababababa. Afonao Fanahy Masina ô, afonao ilay mandoro, afonao ilay mandrava, afonao ilay mandroda ny asan'ny maizina rehetra, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mameno anay, mameno anay, mamelombelona anay ny afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina hidina meno anay, ny afon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako, amin'ny fisainako, afon'ny Fanahy Masina amin'ny tenako manontolo, afonao Fanahy Masina, afonao Fanahy Masina ô, ka izay rehetra miady aminay Tompo ô, efa miditra an-tsehatra ny Ianao Fanahy Masina ô, efa miditra an-tsehatra Ianao Fanahy Masina ô, satria ny afonao dia afo mandoro, satria ny afonao dia afo mandoro, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, ary azo keraba. Eh. Midina amin'ny Fanahy Masina. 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 Haleloia. Afonao Fanahy Masina. Afonao Fanahy Masina, afo mandoro, afo mandoro, afo mandoro, afo mandoro ny afonao, afo mandoro ny afonao, afo mandoro ny afonao Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Tsy hiteny ho azy eto aho, fa aoka Ianao no hitarika Fanahy Masina, tsy hiteny izay rehetra tsy avy Aminao, raha tsy ny Fanahinao Masina no miteny. Fanahy Masina no mitena, Fanahy Masina ô, kotapakatabakatabakatakotapakatatata, ekarababababababa, erababababababa. Era ba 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 ba. Afonao Fanahy Masina. Jésus. Afonao Fanahy Masina. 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 Alléluia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Jésus. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. Angatahantsika ny diloilon'ny Fanahy Masina. Ny diloilon'ny Fanahy Masina dia manampy antsika ihany koa. Alléluia. Hosory ny diloilonao izay Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao izay ho feno Fanahy Masina. Hosory ny diloilonao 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 Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Ny diloilonao hanosotra anay. Ny diloilonao hanosotra anay Fanahy Masina. Ny diloilonao hanosotra anay Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Ny diloilonao Fanahy Masina hanosotra anay. Diloilonao Fanahy Masina mino anay. Diloilonao Fanahy Masina hidina eto. Diloilonao hanosotra ny lohanay, hosotra amin'io lohanay io. Diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina. Mahita rano aho, rano an-kaopy. Midina, midina le rano, le rano, le rano. Haleloia, haleloia, haleloia. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Ny rano manondraka antsika dia ny Fanahy Masina. Ny rano manondraka antsika dia ny Fanahy Masina. Haleloia. Hosoron'ny diloilonao izay Fanahy Masina. Hosoron'ny diloilonao izay Fanahy Masina. Hariaba seka rabababa. Ye rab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 a. Nekaraba seka rababababababa. Hekaraba seka rababababababa. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Je vois. Je vois un avion. Je vois un avion qui fait tomber quelque chose dans un pays. Je vois un avion qui fait tomber. Ainsi parle l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel. Dieu des armées. Dieu des armées. Il est au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout, de tout puissance. Tout genou fléchit devant lui. Tout genou fléchit devant lui. Un avion fait tomber une bombe. Un avion. Il aura. l'Éternel des armées. Ainsi parle le Dieu des armées, le Dieu qui est au-dessus de tout. Il est au-dessus de tout. Sa puissance au-dessus de tout. Repentance, repentance, préparez-vous, préparez-vous. Je disais dans le Matthieu 24, je disais Matthieu 24. Vous attendez le bruit de guerre, de famine. Repentance. Restez dans ma présence. Restez dans ma présence. Restez jeûner, prier. Restez jeûner, prier. Restez jeûner, prier. Vous n'avez pas encore donné votre vie à Jésus. Vous n'avez pas encore donné votre vie à Jésus. Donnez vos vies. Donnez vos vies à Jésus. Car il revient bientôt. Il revient bientôt. Il revient bientôt. Il revient bientôt. Abandonnez le mal. Abandonnez le mal. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Jesus. Jesus. N'aimez pas le monde. N'aimez pas le monde. N'aimez pas le monde. N'aimez pas le monde. Aza tia izao tontolo izao. Aza tia izao tontolo izao. Sy ny filany. Aza tia izao tontolo izao. Tout ce qui est dans l'homosexuel, tout ce qui est dans l'impudicité, tout ce qui est dans lesbienne, repentez-vous, repentez-vous, car le royaume de cieux proche, proche, est proche. Préparez-vous, préparez-vous, préparez-vous. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ainsi parle l'Éternel des armées. Si tu n'as pas encore donné ta vie à Jésus, donne ta vie à Jésus-Christ, viens de Nazareth. Et abandonnez le mal. Abandonnez le mal. Alléluia. Alléluia. Jesus. izay nanatrika antsika sy niteny amintsika foana. Amen. Hanolo-tena antsika, rehefa avy manolo-tena antsika, dia hitsangana antsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny forombany rehetra. Aleloia. Jesosy ondreto izay manolo-tena ho anao. Jesosy ondreto izay miantso anao. Jesosy ô avia mandrosoa aty anatinay. Jesosy ô midira aty anatinay. Vangio izay tsirairay avy, fenoy izay Fanahy Masina. Midina aty anatinay Ianao hanjaka anatinay Jesosy. Atolotro Anao ny tenako rehetra, atolotro Anao ny momba rehetra, atolotro Anao ny fiainako rehetra, atolotro Anao Jesosy ô satria zanakao aho, satria mpanomponao aho Jesosy ô, ka ny fiainako rehetra dia Anao, Ny ho aviko rehetra dia Anao. Ity aho Jesosy ô manolo-tena ho Anao. Ity aho Jesosy ô manaiky ho ampiasainao amin'ny irakao, amin'ny asanao. N'aiza n'aiza niranao ahy dia vonona aho Jesosy ô. N'inon'inona apetranao ato amiko dia vonona aho Jesosy hanambara an'izany. Tompo malala ô. Jesosy malala ô. Avia manjakà Jesosy ô. Ny andro mahory izay ho avy, ny andro mahory izay ho avy dia tsy zakanareo raha tsy miankina amiko ianareo, raha tsy miankina amiko ianareo, raha tsy miankina amiko ianareo. Arabasieka arababa. Raha tsy miankina amiko ianareo. Maro hiala ny asa. Maro no hiala amin'ny asa. Tsy hanana trano kialofana intsony. Maro no hivezivezy. Hitady asa. Mitady vola. Tsy ho zakanareo ny zavatra izay ho avy. Tsy ho zakanareo ny zavatra izay ho avy. Omano ny ara-pananareo. Omano ny ara-pananareo. Virjina 5 adala. Ny virjina dimy hendry dia nanomana ny solokany, nanomana ny solokany andro aman'alina, fa ny adala kosa dia tsy mba nanomana akory. Ho enjehina ianareo. Ho atao any an-tranomaizina ny sasany aminareo. Ho helohina manoloana ny mpitsara ianareo. Ho enjehina, ho enjehina ianareo. Fa izay maharitra hatramin'ny farany ho vonjena. Tsy hiteny ho azy ianareo fa ny teniko dia ao am-bavanareo. Ny teniko dia ao am-bavanareo. Izaho no hampatsiahy anareo ny teny rehetra. Izaho no hampiteny anareo ny teny rehetra eo am-bavanareo. Manoloana ny mpitsaran'izao tontolo izao. Ny andrian'izao tontolo izao. Ianareo no hiteny. Dia teny soratra masina. Teniko no ambaranareo. Ny teniko no ambarako anareo. Ary hiteny an'izany ianareo, tsy hatahotra, tsy hatahotra. Manoloana ny fanenjehana. Manoloana ny fanenjehana, sahy hijoro hatramin'ny farany ianareo. Raha manaiky ahy, raha manaiky ahy. Raha manaiky hatramin'ny farany ianareo. dia hahazo ny satroboninahitra, satroboninahitra, satroboninahitra. Raha maharitra amin'ny teniko ianareo, raha maharitra marary ianareo, dia ho tafiako ilay satroboninahitra. Ireo mpianatro, ireo mpanompoko, teo alohanareo dia nitafy an'izany, nahazo ny satroboninahitry ny fiainana. Mihazakazaha ianareo. Mihazakazaha ianareo. Satria nidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra dia rombahana. Hatramin'ny andron'i Jaona Mpanao Batisa dia nirombahana izany. Mihazakazaha. Mihazakazaha diany mbola misy ny fotoana. Hay. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra. Handroaka ny asan'ny maizina rehetra. Haleloia. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery aminao ny asan'ny devoly, ny asan'ny satana rehetra izay mitondra fahatezerana, mitondra fialonana, mitondra lolompo izay rehetra nobebahantsika teo. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy, mitondra fireharehana, mitondra fankahalana. Haleloia. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy satria izany rehetra izany dia fanahy tsy avy amin'Andriamanitra. Haleloia. Jesosy malala ô, eto izay dia handroaka ny asan'ny devoly sy ny firongany rehetra, ny fanahin'ny fahatezerana, ny fanahin'ny fialonana, ny fanahin'ny fieboeboana, ny fanahin'ny fireharehana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny herinao Jesosy ô, amin'ny afonao Jesosy ô, amin'ny sabatrao Jesosy ô, ny andron-tanako ny asan'ny maizina rehetra, ny tafika ataon'i Satana rehetra, amin'ny alalan'ny fahatezerana, amin'ny alalan'ny ady, amin'ny alalan'ny fifandirana, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ravako amin'ny afonao, ravako amin'ny afonao Jesosy ô, ny lolompo rehetra, ny fankahalana, ny tsy fitiavana, ny toetra ratsy rehetra, izay rehetra fafin'ny fahavalo Jesosy ô, dia efa ravako amin'ny herinao, ravako amin'ny afonao, ravako amin'ny afonao, ilay afonao mandoro, ilay afonao mandrava. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo Jesosy ô dia efa tsisy ambinina. Ny tafika ataon'izy ireo dia efa tsisy ambinina Jesosy ô. Satria Ianao Jesosy ô miaraka aminay. Ianao Jesosy ô no mampandresy anay. Ka izay rehetra plan ataon'izy ireo dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy azy. Il y a les vents du Saint-Esprit. Il y a les vents du Saint-Esprit ici. Harabasheka rabababa. Oh ya baba ba shega ya baba ba. Haleloia. Masina, masina, masina Andriamanitra. Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra. Tsy afaka mahita azy tsy masina. Haleloia. Hera baseka ra baba baba. Hera baseka ya baba baba ba. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika mitroka. I devoly etra avy any anatin'ny rano, i devolin'ny zazavavin'ny rano, i devolin'ny crocodile, ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano. Haleloia. Ny esprit de séduction, ny fanahin'ny firiariana, avy any anatin'ny rano daholo izany. Ny fanahin'ny zazavavin'ny rano, Jezabel, ny fanahin'ny fizahozahoana. Haleloia. Ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala, raisinay ny sabatra ao Jesosy ao, andravanay sy androdananay ny tafika rehetra ataony fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy ao, ny fanahin'ny zazavavin'ny rano, ny fanahin'i Jezabela, ny fanahin'ny reine de la côte, ny fanahin'ny crocodile, ny fanahy manambady rehetra efa ravako amenao, ravako amin'ny sabatra ao Jesosy ao. Ny asan'izao firongana entan'izy ireo Jesosy ô, doroko amin'ny afonao, doroko amin'ny afonao, ny afonao mandoro, ny. Afonao mandrava, ny afonao mandoro Jesosy ô, ny asa Jesosy mironga rehetra izy ireo Jesosy ô, ny tafika rehetra ataony izy ireo Jesosy ô, dia efa ravako amin'ny herinao, ravako amin'ny afonao Jesosy ô, izay rehetra rivotra atmosfera rehetra tsy avy aminao Jesosy ô, ka afafin'izy ireo dia efa ravako amin'ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, mandoro ny esprit rehetra, fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano, fanahy fizahozahoana, fanahy fireharehana, fanahy avy amin'izao tontolo izao, izay rehetra tafika ataonareo, ny lamaody sy ny sisa rehetra fa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanareo, foronga ny entanareo rehetra, ny asa tafika ataonareo rehetra, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny fanahy manambady. Alléluia. Raha ao anatin'izany ianao, ao anatin'ny fanahy fanahy manambady manafika anao, Alléluia, tsangana, tsangana ianao, Alléluia, na izay place misy anao, na izay maha à l'aise ianao, na andohalika ianao, Alléluia, dia afaka mandroaka ny asan'ny devoly ianao, Alléluia, satria matoa ianao mandroaka izany, dia mitady fitalahoana any amin'ny Tompo mba hanafahana ianao, androany ny asan'ny devoly izay manafitafoka anao sy mamatotra anao. Amen. Jesus. Ny fanahy manambady roatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Ezay Jesosy dia androaka ny fanahy manambady ny esprit des femmes de nuit homme de nuit Seigneur Jésus. Où ils ont partout, ils ont m'attaqué. Haleloia. Na aiza na aiza misy an'izy ireo Jesosy ô. Ny toerana misy an'izy ireo, ny vela, ny fandrika rehetra ataon'izy ireo Jesosy ô. Hahatonga an'izy ireo hanafoka ahy Jesosy dia efa ravako ny asan'izy ireo. Ny foronga rehetra izy ireo, ny tafika ataon'izy ireo. Na maka endrika Jesosy ô. Maka endrika olona izy ireo, na avy amin'ny fianakaviako izany. N'iza n'iza izany Jesosy malala ô. Ary raha manakona ny tarehiny izy tsy ho hita Jesosy ô. Ambarao amiko iza Jesosy ô. Ambarao aminay iza no manafoka anay Jesosy ô. Ravana amin'ny herinao, ravana amin'ny afonao, ravana dorana amin'ny afonao, tapatapana amin'ny herin'ny sabatrao Jesosy ô. Ny herin'ny Fanahy manambady rehetra dia efa tsy ampinina, tsy manan-kery, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, ny fanahy manambady rehetra, rava ny asanareo, rava fonga entana ataonareo, ny entinareo rehetra, izay rehetra entinareo manafika anay, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, ny tafika rehetra ataonareo amin'ny alina, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, tsy manan-kery amin'ny vatanay, satria ny vatanay, ny tenanay dia tempolin'ny Fanahy Masina, tsy anananareo fahefana intsony. Tsy anananareo hery intsony, rava ny asanareo, rava filongaretanareo, torana amin'ny ràn'i Jesosy, torana amin'ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy mandoro, ràn'i Jesosy tonga avy mandoro ny asanareo, rava seka rava, hey rava seka rava rava seka rava, hey rava seka rava rava rava, haleloia, amin'izao fotoana izao tsika androka, haleloia, androka tsika ny fanahy rehetra maka endrika biby. Maka endrika biby manafoka anao amin'ny alalan'ny nofo raha vao amin'ny anaran'i Jesosy. Na saka na alika. Dia mitsangàna ianao ravaravao amin'ny anaran'i Jesosy. Doro amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Aleloia. Jesosy ô. Ny fanahin'ny saka rehetra. Ny fanahin'alika rehetra. Haleloia. Izay tonga manafoka ahy Jesosy ô. Izay maka endrika biby Jesosy ô. Na liona na leopard. na sahona na na torti nininona Jesosy ô ny mazy animaux qu'ils ont m'attaqué papa j'envoie ton feu Seigneur Jésus j'envoie ton feu Seigneur Jésus ny afonao Fanahy Masina mandoro izy ireo mandoro ny asan'izy ireo mandoro ny fonga entan'izy ireo dorana ny afonao dorana ny afonao afon'ny Fanahy Masina mandoro. Afo ny Fanahy Masina mandoro, afo ny Fanahy Masina mandoro, atsipy any an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, n'aiza n'aiza efena anareo amin'izao fotoana izao, ny afon'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina mahita ny toerana misy anareo, na maka endrika biby ianareo, na maka endrika vorona ianareo, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, ka ravaravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, haleloia. Any an-davaky ny helo ianareo, any anjara toerana misy anareo. Haleloia. Haleloia. Atao ataontsika handroaka ny fanahin'ny fahafatesana. Ny fanahy rehetra mitondra fahafatesana. Hitantsika ny fahafatesana amin'izao etsy sy eroa. Haleloia. Raha vao amin'ny anaran'i Jesosy mba tsy ho aminao sy ny ankohonanao. Amen. Satria ny devoly dia manararaotra amin'izao. Marina fa ny Tompo tezitra mandefa ny mitsara. Mitsara izao tontolo izao izy ary any anatiny mandefa ny anjely mitondra sabatra. Kanefa kosa raha mbola tsy tonga ny fotoana ialanao amin'ity tany ity, haleloia, dia ravao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny velavelazana izy fa rehefa fahafatesana rehetra, tsy hanan-kery anao ny cercle rehetra ataon'izy ireo, ny vatam-paty efa omanin'izy ireo, ny condamnation ataon'izy ireo, ravahantsika amin'ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao Ray mandoro, ny afonao Fanahy Masina ô, andoronay Jesosy ô, ny condamnation rehetra izay condamnen'izy ireo anay ho faty Jesosy ô, ny fiampangana anay, ny fiampangana ahy Jesosy ô, ka iniana Jesosy ô, condamnation qu'ils ont mis à mort, je l'annule au nom puissant de Jésus, je l'annule au nom puissant de Jésus, Kirabashekarabababa. Je l'annule tout ce qu'ils ont écrit, tout ce qu'ils ont préparé, les cercueils, je les détruis, je les détruis par la puissance du Saint-Esprit, par les feux du Saint-Esprit, les marteaux du Saint-Esprit, l'écrase, tous les cercueils qu'ils ont préparés, tous les esprits des morts, je les chasse au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus, loin de ma vie, loin de ma famille. Ravako ny asanareo rehetra, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, doroko amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro ny cercueil rehetra préparé-nareo, ny teny rehetra, ny condamnation, ozona rehetra omaninareo hiampangana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manafoana, manafoana ny anarako any amin'ny fiainantsika, manafoana ny anarako any amin'ny fiainantsika, ny ran'i Jesosy. Jesosy tonga afo, manala ny anarako amin'ny bokin'ny fiainantsika, manala ny anaran'ny ankohonako, ny zanako, manala ny anaran'izy ireo Jesosy any amin'ny bokin'ny fiainantsika, ny fiampangana ataon'i Satana rehetra, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy any Nazareta. Haleloia. J'ai annulé tous les esprits des morts. J'ai annulé tous les esprits des morts. Je les détruis par la puissance du Saint-Esprit. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy, ny esprit des maladies. Ny fanahy mitondra aretina rehetra. Tsy ho ambinina aminao, tsy ho ambinina amiko amin'ny ankohonanao. Alléluia. Ny heriny. Fanahy mitondra aretina rehetra Jesosy ô, na hery toy inona io Jesosy ô, dia efa ravako eto amin'ny herinao, ravako eto Jesosy amin'ny herin'ny afonao, ilay afonao, les feux dévorants, les détruisent tous les microbes des maladies, tous les microbes des maladies qu'ils ont envoyés partout, j'envoie les feux, les feux dévorants, raba sekaraba, hekaraba sekaraba, les feux dévorants, les feux dévorants, les détruisent tous les microbes des maladies, tout ce qu'ils ont envoyé partout, les maladies qu'ils ont préparées, basekaraba, nekaraba, sekaraba, baba. Je l'annule tous les maladies, je l'annule tous les maladies qu'ils ont envoyées. Alléluia. Je les chasse par la puissance du Saint-Esprit, par la puissance de Jésus qui vient de Nazareth, où ils ont attaqué ma famille. Je l'annule, mes enfants, je l'annule. Alléluia. Jésus. Tous les maladies qu'ils ont envoyées, je l'annule. Je l'annule. Je l'annule par la puissance du Saint-Esprit. Par la puissance du Saint-Esprit. Les maladies de cancer, les maladies de diabète, toutes les maladies qu'ils ont préparées, je l'annule, je les détruis par la puissance du Saint-Esprit. Maraba, sekaraba. Nikarabo, sekarababa. Iraba, sekarababa. Alléluia. Amen, amen, amen. Androaka antsika. Alléluia. Iasan'ny famosaviana rehetra. Alléluia. Iasan'ny famosaviana. Rabasika rabababababababa. Irababababa shika rabababa. Sarararararara. Ils ont mis dans les na ny asan'ny famosaviana, niniana nataon'izy ireo namelana ny sakafo an, ny ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao an. Ny ataon'izy ireo amin'izao fotoana izao an, dia mi-diminuer ny ara-panahintsika. Efa fantatr'izy ireo fa fantatsika ny zavatra ataon'izy ireo an, dia manomboka izao izy ireo miditra amin'ny alalan'ny amin'ny alalan'ny sakafo an, dia raha antsika zany tsy mitandrina amin'ireny an, dia amin'ireny amin'izay mampihena ny ara-panahintsika amin'ilay sakafo hohanintsika. Aleloia. Ho ravantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo an, ny tafika ataon'izy ireo an, na miditra amin'ny alalan'ny inona na amin'ny alalan'ny inona, ravantsika amin'ny herin'ny ran'i Jesosy an, satria ny ran'i Jesosy an dia afo. Afo ny ran'i Jesosy an, amen, afo mandoro, aleloia, Jesosy malala ô, aleloia, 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 que ton feu papa les detruise, que ton feu les detruise, tous les attaques des sorciers, tous les attaques des sorciers, n'aiza n'aiza Jesosy ny tafika ataon'izy ireo, na avy aiza na avy aiza izy ireo Jesosy ô, na amin'izao quartier izao Jesosy ô, ny afonao mandoro, ny afonao mandoro. Ny afonao manontolo, ny afonao manontolo Jesosy ô, haleloia, haleloia, na amin'ny alalan'ny inona Jesosy ny hidiran'izy ireo, na amin'ny alalan'ny sakafo, na amin'ny alalan'ny fitafiana, na amin'ny alalan'ny inona hidiran'izy ireo Jesosy ô, mi-diminuer Jesosy ô, ny spirituel anay Jesosy ô, aoka ny hery ny afonao, aoka ny hery ny afonao handoro ny ravan'izany Jesosy malala ô, mama mama mama, hera baba baba baba. Tsy matory intsony izy ireo amin'izao fotoana izao. Tsy matory intsony. Haleloia. Tsy matory andro aman'alina fa mitady handavo antsika. Mitady handavo antsika. Haleloia. Mandalo ady daholo tsika kristiana. Ao anatin'ny ady mangirifiry tsika. Haleloia. He rabaseka rabababa. Haleloia! Fa ny tanan'Andriamanitra dia mahery, ny tanan'i Jesosy dia mahery, ilay Mpanafaka. Haleloia! Manafaka, mamonjy antsika amin'ny tanan'ny fahavalontsika. Rehefa antsika mitaraina, rehefa antsika mitady ny tavan'Andriamanitra, rehefa antsika miantso an'i Jesosy, miditra an-tsehatra Jesosy. Arabababa. Mandravarava ny asan'ny maizina rehetra, mandravarava ny asan'ny famosaviana rehetra. Haleloia. Na amin'ny n'inona idiran'izy ireo, na amin'ny alalan'ny, na amin'ny alalan'ny fiainanao ary, amin'ny alalan'ny tokantranonao idiran'izy ireo. Ao anatin'ny tokantrano izy ireo miditra. Haleloia. Ao anatin'ny tokantrano misy anao, mampikorontana ny tokantranonao. Arabase karabababa, j'ai la nil par la puissance du Saint-Esprit. J'ai la nil tout votre attaque au nom de Jésus. Kristy de Nazareta. Haleloia. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy Nazareta. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo amin'ny tokantrano. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo amin'ny tokantrano. Misy ao anatin'ny mijaly tokantrano. Misy ao anatin'ny ady foana ao anatin'ny tokantrano. Haleloia. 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 Rabaseka. Misy ao anatin'ny prepare ny divorce, misy ao anatin'ny saram-panambadiana. Aza manaiky ianao fa mitoloma am-bavaka. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. C'est la Nil tout au nom puissant de Jésus. Je vous chasse tout votre œuvre, tout votre attaque, tout votre attaque au nom puissant. Je l'annule, je l'annule par la puissance du Saint-Esprit. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Je les détruis, je les détruis, je l'annule, papa, ils ont attaqué. Ils ont attaqué partout, alléluia. Tous tes enfants partout dans le monde entier, papa, alléluia. Tous les œuvres des sorciers, ils ont attaqué partout. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo Jesosy ao any amin'ny tokantranon'ireo zanakao Jesosy ao. Alléluia. Mampiady, mampiady any amin'ny tokantrano, mampikorontana tokantrano, mampisaraka tokantrano. Ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Miditra anatin'ny groupe, miditra any anatin'ny groupe any amin'ny chaîne YouTube au nom puissant de Jésus. Alléluia. Izay attaque ataonao rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, ny ran'i Jesosy tonga afo mandoro anareo, ny flesy, ny tafika rehetra ataonareo amin'izao chaîne YouTube izao, na aiza na aiza na amin'izao trano izao, ravako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tovena avy Nazareta. Haleloia, tout votre acier mystique, je l'annule et j'envoie les feux. Hera basika rabasika rabasika rabasika. Hera sika rabasika rabasika. Haleloia. Haleloia. On va faire tomber leurs avions maintenant. Ny avion izay andehanan'izy ireo. Alléluia. Satria mandeha amin'ny avion izy ireo. Ny avion izay andehanan'izy ireo ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandoro ny avion rehetra andehanan'izy ireo. Haleloia Jesosy malala ô. Ny ranao Jesosy no mandoro ny avion rehetra andehanan'izy ireo na avy aiza na avy aiza izy ireo. Na avy aiza na avy aiza izy ireo Jesosy iraky ny satana. Ny ranao mandoro ny avion rehetra. Ny ranao mandoro ny avion rehetra. Na amin'ny alalan'ny tapis, na amin'ny alalan'ny kofava, na amin'ny alalan'ny inon'inona Jesosy ô. Haleloia raba seka raba baba. Le sang de l'agneau, le sang de Jésus Christ vient de Nazareth. Le détruise, le détruise, le détruise leurs avions, détruise leurs avions, détruise leurs avions, papa. Alléluia, baba baba baba. Era baba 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 seka rara. Era rara rara rara. Haleloia! Amin'izao fotoana izao tsika droka ny fanahiny, ny esprit de franc-maçonnerie mety occultisme. Haleloia! Ao anatin'ny mystique, ao anatin'izy ireo mijery, mety ao mety amin'ny toerana misy anao, mety amin'ny toerana misy ahy. Haleloia! Satria izy ireo manana hery, pouvoir, na any amin'ny toerana misy an'izy ireo ary mahita izy ireo na amin'ny fitaratra. Na amin'izay rehetra ampiasain'izy ireo, on va détruire leur, les tout ce qu'ils ont utilisé, on va détruire au nom puissant de Jésus. Ny marmite ampiasain'izy ireo, ny vilany ampiasain'izy ireo, alléluia. Indraindray ianao manonofy, man Ils ont attaqué les vidéos, hein. Ils ont attaqué les vidéos sans effet au nom de Jésus. Jésus, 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 Jésus. Alléluia. Ny afon'ny Fanahy Masina andory izay rehetra ampiasain'izy ireo. Ny afon'ny Fanahy Masina. Aleloia. Ka tsy hahitanao izy. Tsy hahitanao izy amin'izay rehetra ataonao. Amen. N'inon'inona hijereny anao, ravatsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina ny ran'i Jesosy. Aleloia. Jesosy malala. Ny asan'ny agent de diable rehetra Jesosy na inona ny pouvoir misy azy. Alléluia. N'inona ny pouvoir misy azy Jesosy ny herin'ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Ny herin'ny Fanahy Masina ao anatin'ny magie blanc, magie rouge, magie noire, j'envoie les feux, tout ce qu'ils ont dans cette papa, dans cette dimension qu'ils ont utilisé, j'envoie les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux de Saint-Esprit. Ils ont préparé les marmites. Ils ont préparé les marmites, ils ont préparé tout au nom de Jésus. C'est la nil, je les détruise par les feux de Saint-Esprit, par les feux de Saint-Esprit. Tout ce qu'ils ont dans les magies rouges, magie blanc, tout ce qu'ils ont utilisé, papa, je les détruis par ton feu, papa. Je les détruis. S'ils ont m'attaqué, papa, que ton feu les brûle, que ton feu les brûle, leurs aiguilles, les feux les détruisent, les feux les détruisent, les feux les détruisent au nom puissant de Jésus. Leurs calebasses, les brisent, les brisent leurs yeux, ils ne me voient pas au nom puissant de Jésus. Ny afonao mandoro Jesosy ô, ny afonao mandoro Jesosy ô, ny afonao mandoro Jesosy ô, ny afonao mandoro ny asan'izy ireo, firongana entan'izy ireo, ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny asanareo rehetra, n'aiza n'aiza toerana misy anareo, haleloia, na Fantatro na tsy fantatro, ny afonao Jesosy ô, ny afonao tonga, afo mandoro amin'izao fotoana izao, raba seka rababa, ny attaque rehetra ataon'izy ireo Jesosy ô, ny attaque ataon'izy ireo rehetra Jesosy ô, amin'ny fiainany ara-panahiko, amin'ny fararako anao, dia varavako amin'ny anaran'i Jesosy, hoy izao me suis, hoy izao me regarde. Haleloia le feu de Saint Esprit ny afonao Fanahy Masina afonao Fanahy Masina afonao Fanahy Masina mandoro ny asan'izy ireo ny caméra rehetra mijery ahy Jesosy ô n'aiza n'aiza Jesosy ny toerana misy azy ireo doroko amin'ny afonao doroko amin'ny afonao ny afonao mandevona tsy mahita ny toerana misy ahy izy ireo Haleloia Haleloia. Jésus Jésus Misy fotoana le monde spirituel est réel. Le monde spirituel est réel. Tout ce que nous voit là, c'est déjà préparé dans le monde spirituel. Zavatra rehetra iainantsika io dia efa voaomana any amin'ny tontolo ny ara-panahy zay vao tonga amin'ny tontolony zavatra hitantsika maso. Amen. Alleluia. Nisy fotoana mahita zao mpamosavy be dia be. Mpamosavy, ils sont en train de faire les réunions. Alleluia. Ao anatin'ny réunion izy ireo zany dia tsy haiko fa misy lehiben-drareo eo aloha zany, misy lehiben-drareo. Dia rehefa avy eo zany, zavatra hitako, tsapako zany, izy zao m'attaquer zany, ny attaque anazy zany zareo a, nanafoka ahy izy ireo a, dia mampiasa aiguille izy ireo, aiguille. Alleluia. Reny fanjaitra reny. Dia iny amizay zany atsobotsobony, natsobotsobo izy ireo amin'ny vatako, tsobotsobo henoko mihitsy le izy marary. Tena tsobon-drareo le vatako an. Izareo maro, ils sont beaucoup. Alléluia. Ils sont beaucoup. Henoko mihitsy le fanjaitra mitsoboka amin'ny vatako, mitsoboka ambany vatako zany. Zaho anatin'ny zaho zany manofy a, fa henoko mihitsy ilay zavatra tena réel. Amen. Rehefa ianao zany ao tontolo ny ara-panahy dia henonao mihitsy le zavatra ataon'izy ireo. Fa raha ohatra ianao zany mandeha raha nofo dia tsy henonao io, na matory ary ianao a, tsisy zavatra henonao. Na matory ary ianao, na hanafoka anao izy, na inona ataonao anao, dia tsisy zavatra hainao, ohatran'ny hoe zavatra nandalo fotsiny ihany. Amen. Eritreretinao fa juste hoe nanofy fotsiny ianao, fa ilay izy zavatra efa préparen'izy ireo any. Zareo zany manafoka anahy, dia le zavatra tontolony ara-panahy zany, raha tsy anilenao iny ka tsy nitsanga anao dia tanteraka. Amen. Manomboka zao zany ianao a, rehefa misy tafoka mahazo anao na amin'ny alina, zay koa zao manomboka ampiasain'ny fanahy, teny Fanahy Masina ao antsika manomboka zao. Rehefa amin'ny alina ianao matory ka nanofy, tsako Fanahy Masina mitondra anah amizay zany, rehefa amin'ny alina ianao ka matory ka manofy a, na fanahy manambady io, na fanahy ninoninona io a, ka nanafoka anao, dia mandroalia anao mibebaha, vao maraina mifoha dia mibebaka. Mety hitentsika za teo taloha dia zay, satria za zany mieritreritra hoe za zany Jesosy vao avy nifoha, tsisy zavatra fahotana nataoko. Nefa mila tsapantsika zany fa tsika manofy dia efa manota, satria le fanahintsika entin'izy ireo any amin'ny toerana ohatra le zavatra teneniko hoe resaka ara-panahy, satria entin'le fanahinao zany any amin'ny toerana tsy fantatrao ohatra, na mety namono olona anao dia misy rà ny tananao. Amen. Amin'ny nofo zany a, dia iny ny fanahinao iny maloto eo anatrehan'Andriamanitra. Dia raha vao mifoha zany ianao a, dia ninina nofo, na tsaroanao na tsy tsaroanao, ibebaho eo anatrehan'i Jesosy. Mibebaha anao miteny an'i Jesosy: mifona ny fanahiko raha nanota. Misy tenin'Andriamanitra milaza an'izay a. Asonge. Salamo. Raha tsy diso aho jereko fa raha tadidiko aho, Salamo 14 angamba. Non, Salamo 14. Tsy haiko Fanahy Masina. Salamo 15. Saotra Fanahy Masina. Non, tsy Salamo 15. Tsy hitako re isa mbola omeko antsika eto raha hitako a. Tsy. Tsy hitako le izy an, fa rehefa hitako aho dia teneniko antsika eto ihany an. Tsy hitako fa any amin'ny salamo le izy an, fa mbola omeko antsika dia le fanahinao zany manota, ianao mety matory dia ohatra ianao tsy nanota ianao fa mifoha maraina dia dia hoe mandeha ho azy, fa le fanahinao zany na ianao natory an, indraindray ianao manofy tsy tadidinao le nofy. Olombelona tsika tratran'izany. Tsy voatery ho tadidinao ho fantatrao daholo ny nofy. Dia amin'iny izany ilay fanahinao iny dia nanota ny fanahinao iny dia mila hifonanao amin'i Jesosy. Hoe niniana ny nofy nataoko Jesosy a. Nofy tsy mendrika ankoatra ny délivrance ataontsika izany, ankoatra ny combat spirituel ataontsika dia niniana ny fanahy tsy mendrika, ny fanahiko tsy mendrika Jesosy dia bebako eto anatrehanao. Amen. Dia tamin'io fotoana io zany henoko mihitsy zareo mitrobotroboka an'le vatako zany amin'le aiguille dia misy rà, misy rà zany mivoaka. Gaigy hoe mi-attaque mi-attaquer anahy zany zareo manafika anahy hanao sacrifice. Dia nitsangana aho dia nitaraina tamin'ny Tompo dia niandroaka za sady niady vatra tamin'ny Tompo tamin'izay satria ilay zavatra ohatran'ireny manko dia tanteraka ilay izy amin'ny fiainantsika raha tsy mitsangana ianao ka mitaraina amin'ny Tompo ho foanan'i Jesosy. Amen. Dia ao anatin'izay ihany koa izany hitondrako an'ilay izy a. Misy ihany koa izany a, indraindray ianao manofy ohatra, manofy ohatra ianao mandeha, dia ianao mandeha izany misy olona ohatra hoe ohatra hoe vonoinao. Vonoinao ilay olona ao anatin'ny nofy izany, manofy ianao ohatra hoe namono olona. Tsy iny nofinao iny tsy hoe tongatonga ho azy iny nofy iny fa tena zavatra réel. Izany hoe le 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 ao amin'ny tontolon'ny ara-panahy izany, ireo mpiasan'i satana ireo ampiasain'ireo zany, ireo zany mampiasa anao mitondra anao hamono olona mba tsy ho hita ny tarehiny an, dia ny tarehinao no entiny. Mino aho fa azontsika le izy, le tarehinao zany no entiny mamono an'le olona dia ianao amizay voa accusé eo anatrehan'Andriamanitra satria ianao namono olona tamin'le fanahy, eritreretinao fa fanahy le izy an. Anefa le izy eritreretinao hoe manofy ianao tsy tanteraka fa tena tanteraka io. Amen. Nisy fotoana ohatra nanofy aho indray mandeha, nisy zazakely anankiray fantatro le izy satria zaho mahalala le izy hoe asan'ny devoly sady asan'ireo mpamosavy. Za manofy mitehaka mitehamaina zazakely, mitehamaina zazakely. Nifoha za zany nifona fa nahoana zany no dia nibebaka tamin'i Jesosy nibebaka satria zany le fanahinao no entin'izy ireo manao zavatra, le tarehinao amizay no entiny. Amen. Zay mahatonga antsika hoe mangataka foana antsika ny ran'i Jesosy, mangataka foana antsika ny ran'i Jesosy. Ary rehefa mifoha tsika dia mibebaka foana. Mibebaka, mibebaha anao vao mifoha ina satria tsy fantatrao hoe taiza ny fanahinao, nanota ny fanahinao. Izany hoe ny fanahintsika zany manota ihany koa. Tsy vatantsika, satria tsika rehefa hiditra any an-danitra dia corps, âme, esprit. Masina, vatana, saina, fanahy. Corps, âme, esprit. Dia vatanao ity zao ohatra masina, saina masina, Ny anatinao zany. Fa ny fanahinao manao ahoana? Le fanahy de le combat ao anatin'ny anao manofy. Le ady ao anatin'ny tontolony anao matory. De ianao zany rehefa tsy azon'i satana tsony amin'ny retraretra de miditra izy amin'ny esp- le amin'ny fanahinao ihany koa ny esprit-nao zany mba haloto eo anatrehan'Andriamanitra. Ohatra fotsiny izao ny fanahinao a. Zavatra teo izao manko rehefa dimension any amin'ny dimension hoe ahoana dimension troisième dimension. Combat ao anatin'ny nofy. Ady ao anatin'ny nofy. Amen. Misy nofy avy amin'ny Tompo a. Fa misy nofy avy amin'i Satana manafika anao izy a, hahatonga ny fanahinao tsy ho masina eo anatrehan'Andriamanitra. Satria mila masina ny fanahintsika. Izay mahatonga antsika mila mivavaka foana antsika, mangataka ny ran'i Jesosy tsika dia matory tsika am-pilaminana. Manofy ohatra anao misakafo dia maloto izao izay. Maloto ny fanahinao satria tsika tsy natao nisakafo matory fa natao misakafo tsika rehefa mifoha. Amen. Dia ohatr'izay koa ohatra tafiky ny fanahy manambady, tsy natao tsika hanao firaisana amin'ny fanahy. Hoe ianao matory dia olona tsy fantatrinao manao firaisana aminao, tsy natao tsika hanao an'izany. Dia dikan'izay maloto ny fanahinao. Haleloia. Fa tsika natao hanambady olona ara-nofo amintsika, iny no manao firaisana amintsika fa tsy fanahy. Dia hitantsika amin'izay izany hoe lotoin'ny devoly ilay fanahintsika, izay ilay hoe fahamasinan'ny fanahy. Ka misy ady koa izany ankoatry ny vatantsika aty ilay fitafiana, ankoatry ny fo, saina, lela, sofina, ao ihany koa ny fanahy. Ny fanahy ihany koa dia mila manadio an'io tsika. Mila madio tanteraka ny ny fanahintsika. Dia mila mibebaka zany ianao. Mifoha maraina ianao dia mibebaha dia ataovy ny adoration. Niniana ny attaque nataon'i satana, nanofy ianao nihinana, nanofy ianao nanao firaisana amin'ny, nisy nanao firaisana aminao, nanofy ohatra anao nentin'izy ireo ohatra namono olona, fa nahoana zany namono olona? Tsarovy fa tena tena tany tokoa ianao nentin'izy ireo ny fanahinao. Aleloia. Dia nanofy aho zany mitehamaina an'ilay zaza dia hoe fa nahoana zaho nanofy nitehamaina an'ilay olona? Dikan'izay handoto ilay tananao izy, handoto anao hoe na nikapoka olona ianao, nandratra olona ianao. Dia nibebahako ilay izy. Izay ilay hoe fanadiovan'ny fanahy. Amen. Eo amin'ilay combat amin'io fanahy io no tena henjana satria miady amin'ny tontolon'ny ara-panahy ianao. Zavatra tsy hitanao maso. Tsika tsy tahaka an'izy ireo intsony. Izy ireo dia manam, tsika tsy tahaka an'izy ireo azafady. Tsy tahaka an'izy ireo hoe ohatra mpamosavy izy na nampiasa an'i satana izy, ombiasy izy na inona na place misy azy dia manana maso izy ireo mahita ny zavatra, mahita ny momba anao, mahita ny fiainanao. Fa tsika tsy ao anatin'izay ny kristiana. Ny kristiana dia atao hahita nofy fahitana. Izay no omen'Andriamanitra antsika. Aleloia. Dia manome ihany koa izy mahita ny masontsika raha ohatra ka izay fanomezam-pahasoavana omeny anao. Amen. Arakaraka ilay fanomezam-pahasoavana. Fa manahy mitovy amin'ireo mpiasan'i Satana ireo, ny an-dry zareo izany avy amin'i Satana mihitsy. Dia mahita ny fiainanao rehetra. Dia mi-attaque anao amin'ny alina izy ireo. Ianao ilay matory, izay ilay hoe tsika tsy tokony hatory intsony raha izao vaninandrontsika izao, tsy tokony hatory izany intsony tsika. Amen. Afaka matory ianao ny atoandro ohatra maka maka repos, maka maka aina ohatra une heure du temps, deux heures de temps. Manahaka za zao dia tsy matory mihitsy aho. Misy fotoana aho matory une heure du temps dia taitra. Na 30 minutes fotsiny nomen'ny Fanahy Masina anah dia efa mifoha indray aho fohazana. Alléluia. Tu dors maintenant. Atory ianao amin'izao vaninandro izao. Matory ianao tonga ny zavatra loza tsy nibebaka anao tsy nanao izany hoe mila miambina foana zany tsika. Alléluia. Dia mila madio zany ny fanahintsika, mila madio ny fontsika anatiny, fahamasinana anatiny, fahamasinana ivelany, fahamasinan'ny fanahy. Alléluia. Ireo telo ireo zany mila masina vao afaka antsika mahita an'Andriamanitra. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy mahita ny Tompo. Alléluia. Ka manomboka izao izany ianao rehefa mivavaka, manomboka izao ianao azafady rehefa matory ka nanofy zavatra tsy mety, tsapanao hoe nofy tsy avy amin'Andriamanitra izany nofiko izany, dia ibebaho amin'i Jesosy. Vao mifoha ianao dia mibebaha. Fampianarana izany rehetra entiko amintsika izany izany mba hahaizantsika mamindra. Aleloia. Amen. Hiditra amin'ny fiderana tsika. Dia rehefa avy eo tsika miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia miditra amin'ny vavaka samihafa. Amen. Rehefa miditra amin'ny vavaka samihafa tsika dia mangata manadio ny fanahintsika. Hodiovintsika hangataka fifonana antsika amin'ny fanahintsika fa mino aho fa maro amintsika tsy mahafantatra an'izay hoe le fanahy koa mila diovina. Mila hamasinina eo anatrehan'Andriamanitra. Amin'ny herinandro ambony mety handefa fijoroana vavolombelona indray tsika manomboka alatsinainy. Christ est ici. Il vous est avantageux que je m'en aille. Car si je m'en vais pas, le Consolateur ne viendra pas. Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai. Et il nous a envoyé le Consolateur, le Saint-Esprit. Je prie que quelque chose se passe en ce moment dans ta vie. Alors que le Saint-Esprit prend la place en ce moment, nous l'invitons parmi nous. Oh, hey, oh. Quand tu descends, oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand tu descends, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et terre. Tu descends, tu descends. Oui, tout s'arrête. Oui, tout s'arrête. The Bluetooth device is ready to pair. Entre ciel et terre. The Bluetooth device is connected successfully. Afady averiko indray mandeha ilay hira tao. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. Il y a transfert entre ciel et quand il descend, il descend. Oui, tout s'arrête. Oui, tout s'arrête. Il y a transfert. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, l'atmosphère change. L'atmosphère change. Il y a transfert. Efa eo Fanahy Masina miova ny zavatra rehetra. Alléluia. Quand il descend, oui, tout s'arrête. Oui, tout s'arrête. Il y a transfert entre ciel et terre. Quand il descend, il descend. L'atmosphère change. Il y a transfert. Dis avec moi, le Saint-Esprit est là. Alléluia. Le Saint-Esprit est là. Il est là pour changer. Le Saint-Esprit Pour consommer les cœurs. est là. Il est là pour Le changer. Dans les Saint-Esprit cœurs les est brisés. là. Il est là. Le Chante encore le Saint-Esprit Saint-Esprit. est là. Le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit Nous proclamons. est là. Nous n'avons pas besoin de voir. Le Saint-Esprit Avec nos yeux est fixés. là. Pour le croire, il est là. Il est là. est là. Alléluia. Le Ceux qui Saint-Esprit arrivent et lorsqu'ils est descendent, là. les maladies s'enfuient, Les aveugles voient, les paralytiques sont les stériles Les entendent. stériles enfants. Amen. Les chants pour le Saint-Esprit. Alléluia. À sa puissance, les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les paralytiques sont tes joies. Quand il est là, le Saint-Esprit, tout ça change. Amen. Même s'il y a dans les maladies vont guérir. La puissance de Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Tout ce qui est mort est ressuscité. Quand il est là, la puissance de Jésus. Jésus, c'est Jésus. Amen. De parler en langue là où tu es. Alléluia. Tu par sa puissance. Par sa puissance. Il transforme. Alléluia. Par sa puissance, Il guérit. il guérit. Par sa puissance. Par sa puissance, Il renouvelle Il ce renouvelle. Alléluia. Par sa puissance, Il agit. il agit. Quelqu'un dit encore par sa puissance. Alléluia. Il transforme. Par sa puissance. Par sa puissance, Il guérit un malade. Il guérit. Par sa puissance. Par sa puissance, Il renouvelle. Il renouvelle. Ce qui était autrefois brisé. Par sa Par sa puissance, il agit. il agit. Les maladies s'enfuient. S'enfuit. Les aveugles voient, les paralytiques sont chez moi. Les stériles enfants, les sourds m'entendent. Par sa puissance, par sa puissance, les maladies s'enfuient. Nous déclarons qu'en ce moment, les malades est en train de recevoir Sont chez moi. Les stériles, si tu le crois, reçois en Les ce sourds moment. m'entendent. Les sourds Par sa par sa puissance, par sa puissance. Les maladies, Les maladies s'enfuient, les aveugles voient, les nous le paralytiques déclarons et nous le sont croyons. en Que quelqu'un en ce moment est en train de recevoir. Les stériles enfants. Na tsy manan-janaka azy ianao, meny Jesosy zanaka rehefa tonga ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. C'est lui qui change, c'est lui qui guérit. Araba, Araba. Alléluia. Alléluia. Tout ce qui est paralytique sort de la joie. Toutes les maladies sont guéries. Amen. Nous déclarons que l'atmosphère est en train de changer. Quelque chose se passe en ce moment. Nous déclarons, nous croyons, nous recevons. Il est là. Il est là pour consoler le cœur brisé. Il est là, celui qui a été envoyé par Jésus. Il est là, il est là, l'Esprit de Jésus envahit ces lieux en ce moment. Hey! Sakalabababa, célébosata. Le Saint-Esprit est là. Le Saint-Esprit est là. Hey! Tu n'as pas besoin de voir pour croire. Commence simplement à déclarer. Il est là dans ta maison. Il est là dans ton bureau. Il est là en ce moment. Le Saint-Esprit est là. Il est là, il touche quelqu'un. Nous déclarons la guérison. Au nom de Jésus, par l'entremise du Saint-Esprit. Il est là. Il est là. Le Saint-Esprit est là. Amen. Mbola ao anatin'izay antsika fanjakana Fanahy Masina. Diran'ny Fanahy Masina antsika. Alléluia. J'aime cette chanson. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. C'est mon ami fidèle, c'est le Saint-Esprit. Alléluia. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là. cieux. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais, je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là. Je suis le Dieu qui change, celui qui est à tes côtés. Alléluia. L'Esprit de Dieu, c'est lui, Jésus-Christ. Amen. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, amour de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Seigneur, mon âme te bénit. Seigneur Jésus, mon âme te bénit. Ressuscité, l'âme te bénit. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Car je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Seigneur Jésus. Oh, Prince de paix. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Lion de Juda, âme te bénit. De l'univers, âme te bénit. Je sais que tu es là. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Mon âme veut t'adorer. Alléluia. Car je sais que tu es là. Alohan'ny andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra dia hanaraka hira tsika. Hanaraka hira tsika hanomantsika ny ara-panahintsika amin'ny teny izay omen'i Jesosy antsika. Alléluia. Danse et louange à l'agneau, à l'agneau immolé. À l'agneau, à l'agneau immolé. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, et le sang versé pour moi. Oh, le sang de Jésus versé sur toi. Anges s'assemblent. Bénira sa majesté, changeons gloire et puissance, force et louange à l'agneau immolé. À l'agneau immolé. De la vie qu'il A donné à la vie qui Ny anjely midera an'i Jesosy ao an-danitra ao amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Ny amin'ny ran'i Jesosy, les anges l'adorent. Pour le sang de Jésus, le sang de Jésus, les anges l'adorent. Les anges l'adorent pour le sang de l'agneau. Alléluia. Tous les anges s'assemblent. Bénira sa majesté, chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau. Derao Jesosy noho ny amin'ny rany. Alléluia. Derao Jesosy noho ny amin'ny rany Zanak'ondry. Chante-le, chante-le pour le sang de l'agneau. Car il est mort sur la croix pour toi et moi. Alléluia. Vivant, puissant, puissant. C'est lui le majesté. C'est Jésus. Il est l'agneau souverain. Amen. Gloire et puissance, Force et louange. Force et louange. Alléluia. Agneau immolé. À l'agneau immolé. À l'agneau immolé. À l'agneau immolé. Alléluia. Misaotra noho ny amin'ny rano Jesosy. Misaotra noho ny amin'ny rano Jesosy. Alléluia. À toi la Aleloia. Rainay tsara indrindra ô, misaotra Anao indrindra Jesosy ô tamin'ny fotoana rehetra izay nentinao teto ary mbola ao anatin'izany izay ka dia mangataka ny fanatrehanao Fanahy Masina hiteny aminay indray Ianao amin'ny alalan'ny teninao. Aoka tsy izaho no hita fa Ianao Jesosy ô. Aoka tsy izaho no hita fa Ianao Fanahy Masina ô. Mitenena amin'ny mpihaino tsirairay avy. Tenena Fanahy Masina ô. Mitenena amin'ny vahoakanao, ambarao izay sitraponao Jesosy ô. Ambarao ny tianao ambara Jesosy aminay zanakao, izay miomana ho any an-danitra amin'ny fiavianao Jesosy ô. Satria ho avy Ianao amin'ny fotoana tsy ampoizinay, tsisy mahalala na ny ora na ny fotoana hoy Ianao, na ny anjely ary dia tsy hahalala an'izany na ny zanaka, afa-tsy ny Ray ihany. Koa mitenena Tompo ô ahafahanay miomana amin'ny fiavianao. Misaotra Fanahy Masina. Amen amen. Alléluia. Tu es digne, Tu es digne, Seigneur. digne de recevoir la puissance. Amen. Ny tenin'Andriamanitra ameno Fanahy Masina antsika zany efa niteny izy hatramin'ny voalohany dia ny fahamasinana, fahamasinana, la sainteté. C'est quoi la sainteté de Dieu? Inona ny fahamasinana? Haleloia. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salmo Saint-Esprit. Satria izaho tsy manomana fa ny Tompo mitarika antsika. Izy izy mitarika amin'ny teny izay omeny eo satria raha vao manomana zany ianao, aleo Fanahy Masina mitarika. Hebreo Hebreo Saint-Esprit, parle-moi. Tsy tsy tadidiko indray ilay izy. Tsy nivetivety an. J'ai oublié direct les paroles zaka. Ouf. Jesosy midina Fanahy Masina. Raha misy mahita tokony manome hoe zao le izy. Oui, Hébreu 12, 14. Merci Saint-Esprit. Hébreu 12, 14. Efa anatin'ny saiko fa le izy adinoko automatique. Alléluia. Vakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany hatramin'ny faha-17 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hazavaintsika araka izay tarihin'ny Fanahy Masina izany. Fananarana hampatanjaka ny sain'ny malemy finoana sy ny hampaharitra azy. Hebreo 12, amin'ny anaran'i Jesosy, koa amin'izany, satria misy vavolombelona maro be toy izany manodidina antsika, toy ny rahona, dia aoka isika koa hanaisotra izay rehetra mitambesatra amintsika mbamin'ny ota izay malaky mahazo antsika. Ary aoka isika hihazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fihazakazahana filokana napetraka eo anoloantsika. Eo anoloantsika izao. Amen. Mijery an'i Jesosy Tompon'ny finoantsika sy Mpanefa azy, izay naharitra ny hazofijaliana fa tsy nitandro henatra mba hahazoany ny fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo amin'ny ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra izy. Fa hevero tsara ilay naharitra ny fanoherana nataon'ny mpanota taminy, fandrao ho ketraka ianareo ka ho reraka ny fanahianareo. Ianareo tsy mbola nanohitra ny ady tamin'ny Ioda hatramin'ny fahalatsahan-dra. Ary hadinonareo ny fananarana izay milaza aminareo toy ny amin'ny zanaka hoe, Anaka, aza atao zavatra kely ny famaizana ataon'ny Tompo, ary aza reraka raha resy lahatry ny anatra ataony ianao. Fa izay tian'ny Tompo no faiziny, ary izay zanaka rehetra raisiny no kapohiny. Famaizana no antony iaretanareo. Andriamanitra mitondra anareo tahaka ny zanaka, fa aiza moa izay zanaka tsy faizin-drainy? Fa raha tsy faizina tahaka ny itondrana azy rehetra ianareo, dia zazasary fa tsy zanaka. Ary koa isika dia nanana ny rain'ny nofontsika ho mpanafay antsika ka efa nanaja azy. Tsy maika va ny hanekentsika ny Rain'ny Fanahy ka ho velona isika? Fa ireny dia nanao izay hahafahy antsika tamin'ny andro vitsy araka izay sitrapony. Fa Izy kosa dia ny hahasoa mba handraisantsika ny fahamasinana. Fa ny famaizana rehetra dia tsy mba atao ho mahafaly andro anaovana fa mampahory. Fa rehefa afaka izany dia vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ho an'izay nanaovana azy izy. Koa atanjaho ny tanana miraviravy sy ny lohalika malemy ary manaova lalana lala-mahitsy alehan'ny tongotrareo mba tsy hampipitsoka ny tongotry ny mandringa fa ny mba hahasitrana azy kosa. Miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ary mitandrema tsara fandrao hisy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, fandrao hisy faka mangidy mitsimoka hampikorontana, ka ho voaloto ny maro. Fandrao hisy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina, dia tahaka an'i Esao, izay nivarotra ny fizokiany hahazoany hanina indraim-bava. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, raha ta-handova ny fitahiana izy, dia nolavina, fa tsy nahita izay hibebahana izy na dia nitady fatratra tamin'ny ranomaso aza. Amen. Ny anjarantsika zany dia ny ny hoe fahamasinana zany no tian'ny Tompo ambara amintsika androany a. Inona le fahamasinana takian'i Jesosy amintsika amin'izao vaninandro farany izao zany. Izany hoe izany tsika kristiana efa nitarihin'ny Fanahy Masina antsika teo izay hoe ny fahamasinana dia anankitelo. Ny fahamasinana, misy ny fahamasinana anatiny izany, dia misy ny fahamasinana ivelany, dia misy ny fahamasinan'ny fanahy. Izany hoe tsika izany dia mila antsika izany manamasina ny tenantsika isan'andro isan'andro ho an'i Jesosy. Dia ny efa nazavaiko teo hoe fahamasinany corps, âme, esprit, vatana, saina, fanahy. Dia vakintsika ange ato amin'ny, alohan'ny hazavako ny tenin'Andriamanitra, ato amin'ny Matio. Matio, Matio. Matio 23. Non, Matio 22. Ato Matio izy milaza azy fa tsy tadidiko a, miala tsiny a, hoe tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra ary amin'ny herinao rehetra. Izay izany no didy voalohany nomen'Andriamanitra. Efa nanome didy ny Tompo a, raha mamaky tsika any amin'ny Andriamanitra io nanome didy ny zanak'Israely a, any amin'ny Testamenta Taloha hoe aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Nefa nahoana ny Tompo a? Niteny aty amin'ny Testamenta Vaovao izy hoe ny didy anankiroa izay napetrany izany hiantonan'ny zavatra rehetra dia hoe tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Izany hoe Le hoe aza manana Andriamani-kafa zany tsy inona fa fitiavana an'Andriamanitra. Rehefa tianao zany Jesosy a, dia tsy manana Andriamani-kafa ianao ao anatinao. Tsy manana na inona na inona tiavinao mihoatra an'Andriamanitra. Dia jereo fa mifampiankina ihany ireo. Mifampiankina ihany ireo satria hoe tiavan'ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, zany hoe ny fonao zany Tsy tokony hisy n'iza n'iza ao fa afa-tsy Jesosy irery ihany, amin'ny sainao rehetra, amin'ny herinao rehetra, dia mitovy any amin'ilay hoe aza manana andriamani-kafa fa izaho ihany. Iray ihany izany ireo. Satria raha manana andriamani-kafa ianao izany, raha vao misy zavatra tianao mihoatra an'Andriamanitra, na ny tenako ity ary tiako mihoatra an'i Jesosy aho, dia efa manana andriamani-kafa aho. Dia izay izany mahatonga ny hoe namafisin'ny Tompo le didy sy lalàna, le fitsipika izay napetrak'Andriamanitra dia tsy rava akory. Tsy rava ny didy. Averiko foana izany izay fa amafisiny, vao may ary namafisin'Andriamanitra Jesosy izany taty amin'ny Testamenta Taloha. Dia le didy tsisy rava izay nahatonga azy nanome an'le hoe tiava ny Tompo Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny herinao rehetra, amin'ny sainao rehetra satria le didy tany amin'ny Exodus 15 angamba iny no hamafisiny aty. Alléluia. Fa ny antony nidinan'Andriamanitra Jesosy dia nanolotra ny tenany ho faty, ho solona biby, dia le zanak'ondry. Le zanak'ondry izany lasa izy no zanak'ondry no vonoina satria tsy misy fanavotana raha tsisy rà latsaka. Dia rehefa nanota ny zanak'olombelona Adama sy Eva, nanota ihany koa, hitantsika nivadika Losifera tamin'Andriamanitra, dia tsy maintsy nidina izany Jesosy nanolotra ny tenany. Aleoko mihitsy zaho i Jesosy hidina hanolotra ny tenako hanavotra ny olona rehetra. Tamin'ny voalohany Izy, tany amin'ny Testamenta Taloha dia Andriamanitra teo amin'ny Israely, nitondra ny Israely, mazava ny Baiboly, ny Israely no notarihiny, ny firenen'Israely ihany no nentin'Andriamanitra. Raha mamaky tsika ny firenena rehetra tao, ny ny Amalekita anie noravana daholo, ny ady tamin'ny Israely dia resy daholo, fa ny Israely ihany no omban'Andriamanitra. Dia izay nahatonga ny anarany hoe Andriamanitry ny Israely. Fa rehefa tonga izany Jesosy, rehefa hita ny Israely, lasa niova atao ny fanaovana fanatitra, dia manota dia miverina manota indray dia manao fanatitra dia miverina indray rehefa maty ireo mpaminany rehetra rehetra nitaroka ireny izany ary Mosesy a dia nanomboka teo izany a ny hamangatsiaka indray ny zanak'Israely izany aleloia dia inona nataon'Andriamanitra hoe ah, aleoko mihitsy za midina tsy hamonjy ny Israely ihany fa hamonjy ny olona rehetra. Amen. Dia izay izany nahatonga an'i Jesosy hoe aleo izao mihitsy tonga zanak'ondry. Aleo izao mihitsy ho tonga zanak'ondry satria Satana, Losifera, dia efa niditra tamin'ny olona izany na dia manao fanatitra dia tsy mahasolo ilay fahotana intsony ilay biby. Dia aleoko izaho izy hidina satria raha izy dia tsy hisy azon'i Satana atao n'inon'inona. Satria jerentsika izao tsika raha mibebaka. Mangataka ny ràn'i Jesosy tsika. Manantona an'i Jesosy tsika mifona. Iza no atontsika? Jesosy, ilay Andriamanitra. Izy ilay atontsika dia io tsisy azon'i Satana atao n'inon'inona mihitsy. Satria Jesosy mihitsy no atontsika. Dia zareo tezitra satria tsy nisy famelan-keloka intsony an'izy ireo. Tsy misy famelan-keloka intsony fa no napetraka any amin'ny helo izy ireo, any misy an'izy ireo. Io ny anjara. ny losifera ny any amin'ny helo. Dia itsika nefa manatombony satria tsika mbola afaka mibebaka. Manana tombony tsika satria afaka mibebaka manantona an'i Jesosy. Ka io tsy mahafaly an'i satana dia mitady moyen izy handavoana antsika zany. Haleloia. Raha fantatrao zany zay an, dia tsy misangisangy ianao amin'ny fahotana. Apokalypsy 12 manambara an'izay hoe manenjika izy amin'izao, manenjika ny kristiana. Aleloia. Ny fiangonana hiakatra amin'ny fiakaran'i Jesosy. Iza le fiangonana hiakatra? Fiangonana manao ahoana? Ny fiangonana hiakatra dia izaho sy ianao. Fiangonana mandeha amin'ny fahamasinana. Hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra aho. Fiangonana mandeha amin'ny fahamasinana no hiakatra any an-danitra. Tsy ny fiangonana rehetra. Tsy ny fiangonana rehetra tompoko. Misy ny fiangonana tsy mitory ny fiavian'i Jesosy. Misy ny fiangonana tsy manambara fa ho avy Jesosy. Dia ahoana zany havoavonjy ny fanahin'ireo olona ireo raha tonga Jesosy? Amen. Dia ao anatin'izay fahamasinana izay zany ny fiangonana tsisy pentimpentina masina hoy izy no hiakatra. Dia io fiangonana hiakatra io dia maka toy ny baiboly 100%, izany hoe tsisy anavahana ato anatin'ilay tenin'Andriamanitra hoe ty ny arahako, ty tsy arahako, ty ohatr'izao fa manaraka an'ilay tenin'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra. Amen. Dia amin'izay fotoana izay zany, misy ny mbola tsy manaraka, misy ny sasany an, mbola hoe ah hafa ny andron'ny taloha ireny an, efa andron'ny taloha ny testamenta taloha dia tsy tokony hanaraka an'io didy io intsony. Kanefa tsarovy fa Andriamanitra dia Andriamanitra teo taloha efa nisy Izy anio amin'izao andro iainantsika izao ary ny mbola ho avy dia mbola Izy ihany Andriamanitra ka tsisy zavatra miova zany ato dia mila ankatoavintsika ka eo amin'izay izany eo amin'izay le olana satria jerentsika ny zanak'Israely hiditra ny tany Kanana fa nitsakitsana be dia be. Aleloia. Satria nihamafy, nihamafy ny fizahan-toetra, nihamafy ny zavatra nisy rehefa nitarika Mosesy, nitarika Josoa. Amen. Ah, Mosesy aloha nitarika. Mosesy nitarika ny zanak'Israely hiditra amin'ny tany Kanana. Fa jereo anie izy ireo, nanomboka ny fimenomenomana, Nanomboka ny ina daholo nahazo an'zareo teny an-dalana dia nanomboka nanitsana ny Tompo, nanitsana ny Tompo. Aleloia. Tahaka an'izay ihany koa izany hidirantsika, hiakarantsika raha tonga Jesosy. Amen. Tahaka an'izay ihany koa izany ny hiakarantsika rehefa tonga Jesosy hoe olona manao ahoana ny hiakatra. Dia rehefa nandeha ny zanak'Israely, be dia be no maty teny an-dalana. Tratran'ny mosary, amen, tratran'ny loza, tratran'ny sabatra sy ny fahatezeran'Andriamanitra. Na Mosesy ary tsy tafiditra tany amin'ny tany Kanana. Kanefa kosa Mosesy dia mpanompon'Andriamanitra. Mpanompon'Andriamanitra Mosesy tafiditra ny lanitra. Amen. Tafiditra any an-danitra Mosesy. Fa izy fotsiny tsy tonga tany amin'ny tany Kanana. Fa tany Kanana moa hohanina oharina ohatra hoe paradisa. Dia eo Josoa sy Kaleba ihany no voafidy ny hiditra tany. Izy roa izany no qualifié. Izy roa izany no voafidy, tena hoe nankasitrahan'Andriamanitra ka tafiditra tany amin'ny tany Kanana. Dia izay ihany koa izany ilain'i Jesosy amintsika fiangonana amin'izao hoe olona qualifié, qualité amin'ny toetra, amin'ny fiainanao, amin'ny fanananao an'i Jesosy, izay no hamasinin'ny Tompo dia afaka miditra ny lanitra hitsena an'i Jesosy. Raha tonga Jesosy amin'izao, ngamba antsika samy mandini-tena hoe ho tafakatra ve tsika sa tsy ho tafakatra. Dia samy miteny tsika hoe ho tafakatra. Ngamba vitsy no tafakatra. Vitsy. Fiangonana ohatra membre firy fiangonana million, milliard. Mety ho roa telo ihany tafakatra. Alléluia. Ny ho any an-danitra zany dia individuel. Amen. Tsy miankina amin'iza n'iza ho any an-danitra ry havana. Alléluia. Tsy miankina amin'iza n'iza. Misy ary ny voalohany ho lasa farany, tenin'Andriamanitra zany. Fa io zany fiainanao personnel, fiainanao miaraka amin'ny Fanahy Masina hoe manao ahoana ianao sy Jesosy, ny fifandraisanao amin'i Jesosy isan'andro isan'andro, ny famindranao, ny fandehanao. Amen. Aka ohatra zao, tamin'ny andron'i Abrahama zao, mbola tsy nisy zany fiangonana zany. Mino fa Abrahama rery nantsoin'Andriamanitra. Izy moa nanambady an'i Sara. Dia niteraka an'i Isaka. Andriamanitra nifidy an'i Isaka hoe io no zanakao handova ny ny teny fanekena izay nataony taminy. Tsy nisy fiangonana tamin'izany, fa nanomboka tamin'i Jakoba izay nitahiana natao hoe Israely. Nanomboka teo nihamaro ny Israely. Dikan'izay izany, mandeha tsirairay tsika. Enoka izay voalazan'ny Baiboly dia iny izao tafakatra ihany koa Enoka izay niakatra velona ho any an-danitra. Tandindon'izay izany ilay fampakarana. Enoka tsy hita tsy dia voalaza anatin'ny Baiboly fa araka ny tenin'ny Baiboly dia hoe izy dia nandeha amin'ny fahamarinana no fataon'Andriamanitra dia nakarina velona nankany an-danitra. Elia koa anankiray. Elia izay nenjehin'i Jezabela. Niakatra velona koa Elia. Dia olona manao ahoana izany izany hoe miandrona ny fampakarana izany? Olona manao ahoana izany? Za sy ianao samy anatin'izay an. Na za anatiny. Non non za tsy manavaka ny tenako izany, za ao anatiny koa. Olona manao ahoana izany hiakatra any an-danitra? Tsika manao ahoana izany le ho any an-danitra? Satria tsika tsisy masina izany. Olona manana fahamasinana izy nefa ny tenin'Andriamanitra hoe nareo izy nefa ny tenin'Andriamanitra milaza hoe mandainga ianareo izy raha miteny anareo hoe tsy manota. Hitantsika mahasarotra ilay zavatra ara-panahy. Sarotra be ilay zavatra ara-panahy. Amen. Izany hoe inona marina moa le fahamasinana? Le fahamasinana mandeha zany ianao araka ny sitrapon'ny Tompo a, mankatò ny didiny ianao fa mitandrina ianao zany, de mety hisy fotoana halatsaka anao, mety hisy fotoana hahatafalatsaka amin'ny fahotana, de le fibebahana, le ràn'i Jesosy manadio anao, io le manambara ny tenin'Andriamanitra hoe manamasina manamarina ny ran'i Jesosy. Aleloia. Dia vakintsika izay hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra, koa amin'izany satria misy vavolombelona maro be toy izany manodidina antsika toy ny rahona. Be dia be ny vavolombelona manodidina antsika. Tena maro. Eto vavolombelona tenenina eto dia aoka isika koa hanaisotra izay rehetra mitambesatra amintsika mba miota izay malaky mahazo antsika. Ary aoka isika hihazakazaka amin'ny faharetana amin'izao fihazakazana filokana napetraka eo anoloantsika izao. Izany hoe izany, misy filokana izany eo anoloantsika, izany hoe tsika io izany samy mihazakazaka. Samy mihazakazaka ho any an-danitra tsika. Azafady. Izay mahatonga ny tenin'Andriamanitra Matio 24 hoe ny ray raisina, ray avela. Samy nihazakazaka zany reo. Virjina dimy hendry, virjina dimy adala. Samy mihazakazaka reo. Fa ny hendry no tafakatra, misy ho tafakatra, misy ny tsy tafakatra. Ka manoloana antsika zany araka ny andininy voalohany eto. Tsika manoloana antsika eo dia misy vavolombelona mijery antsika amin'izay rehetra ataontsika. Amen. Nefa tsika samy mihazakazaka ho any an-danitra. Le hoe mihazakazaka ho any an-danitra dia mi-veiller ny ara-panahinao. Mi-veiller izany hoe mandinika ny ara-panahinao. Chaque jour zany, isan'andro isan'andro, chaque jour tu dois éveiller, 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 éveiller tes pensées, ta parole, ton cœur, tes oreilles, isan'andro mi-veiller mijery an'ireo satria ireo no le tempoly, tempolin'i Jesosy. Dia kanefa nefa, hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto, Maro ny zavatra mitambesatra amintsika. Misy zavatra be dia be mitambesatra amintsika. Amen. Isan'andro isan'andro ianao misy vesatra ho haintsika. Mety amin'ny fontsika io, mety amin'ny lelantsika io, mety amin'ny fisainantsika io. Mety hitentsika fa maninona ary za efa miezaka, maninona ary za efa manao izay azoko atao mba tena hoe hadio ny foko fa maninona maloto foana ny foko ohatra, fa maninona aho miezaka amin'ny fisainako nefa ny fisainako maloto foana, reo le manavesatra antsika kristiana satria tsika tsy miady amin'ny nofo aman-dratsy fa ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra, de tsika tsy raha tsy miady amin'le zavatra hitantsika maso anie fa le tontolon'ny ara-panahy, le miady amin'ny ota isan'andro, jereo raha ny olon'izao tontolo izao miteny izay tiany ho tenenina izy, fa ianao anefa raha mandeha araka ny fanahy dia mila mitandrina anao amin'ny teny rehetra izay ho teneninao na mihaino an'ireo teny izay rehetra resahan'ilay olona. Dia ireo ilay manavesatra antsika isan'andro manodidina antsika. Manodidina antsika misy zavatra be dia be mavesatra, ota malaky mahazo. Le ota malaky mahazo dia ireny le teneniko izay hoe ny amin'ny fisainanao tafiditra, ny amin'ny masonao, ny amin'ny lelanao, ny fonao, ireo le ota malaky mahazo antsika ary manavesatra ny fiainantsika. Haleloia. Ianao efa miezaka, miezaka, miezaka. Hum. Arakaraky ny ezahanao vao mainka iny tonga dia maha-tomber anao. Tsy haiko nareo fa za ohatr'izany. Zavatra iainako manko no toriko, zavatra lalovako no toriko. Amen. Satria lasa mandainga ianao zany raha ohatra ka hoe nen'olona no hitanao fa ny anao tsy hitanao. Ohatra, ohatra raisiko zany, fa aminahy manokana zay zany. Fa zaho misy ohatra zany. Na dia hoe marina aho fa mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo, manao ny sitrapony aho, manao izay tiany aho, fa misy zavatra mahalatsaka ahy. Alléluia. Le zavatra heverintsika fa madinidinika, nefa ireo zany le fahamasinana takin'ny Tompo amintsika. Miezaka anao dia iny tonga dia hoe tonga atao ohatra zao anao hoe miezaka tsy hiteny mihitsy aho androany a, ty lelako ty androany a tena akomboko. Vao miala anao le varavarana dia iny ianao fa mandeha zay rehetra resaka tianao resahana. Io le ady mavesatra atrehintsika. Io le ady ara eo manodidina antsika. Amen. Nefa manodidina antsika misy mijery. Misy ihany koa le mpiampanga. Eo ihany koa ny olona mahalala antsika fa kristiana. Eo le mpiampanga antsika dia manoratra. Hmm? Izay rehetra ataontsika mandritra ny tontolo andro. Soratiny izao ny teny teneniny izao, ny zavatra niresahany izao, ny fony izao, ny fisainany izao. Alléluia. Inona ary no tokony atao ao anatin'izay? Satria ireo dia miankina amin'ny hidirantsika amin'ny lanitra daholo. Samy mihazakazaka antsika rehetra io. Samy mihazakazaka. Ny mihazakazaka tsy tsy le hoe dia tena hoe ianao dia effort-nao io tsy vitan'ny effort zany tsika zany io. Ny Fanahy Masina. Fanahy Masina no manampy antsika, Alléluia, hahatonga antsika mandresy an'ireo. Handresy ny fisainantsika, ny lelantsika, ny fontsika io dia Fanahy Masina. Tsara miray amin'ny Fanahy Masina. Zay zany mahatonga antsika hoe, mahatonga hoe mitarika foana miantso ny Fanahy Masina, mitarika foana miantso ny Fanahy Masina. Voalohany indrindra na ohatra, io arakaraka ny tsirairay moa. Fa za zany tarihin'ny Tompo anah hatramin'izay dia miantso ny Fanahy Masina aloha za man a hitarika anah. Vita iny an dia miditra amin'izay aho. Feno ny herin'ny Fanahy Masina amin'izay za dia eo amin'izay Fanahy Masina mitarika anah sy mitondra anah hoe na hibebaka ary ianao an dia tsy ny nofonao intsony no mitarika anao fa Fanahy. Amen. Tsy haiko na azontsika ilay izy. Dia na ny tenin'Andriamanitra ho entinao dia ilay Fanahy Masina mitarika. Tsy hoe tsy mitarika izy raha ohatra ka mibebaka anao voalohany na midera na misy misaotra voalohany indrindra arakaraka itarihan'ny Fanahy Masina anao izany. Aleloia. Dia. Manaraka. Mijery an'i Jesosy Tompon'ny finoantsika ny Mpanefa azy, izay naharitra ny hazofijaliana fa tsy nitandro henatra, mba hahazoany ny fifaliana napetraka teo alohany, ka dia efa mipetraka mandrakizay, mipetraka eo amin'ny ankavanan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra Izy. Izy eto dia manambara ny fandresen'i Jesosy. Nandresen'i Jesosy ny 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 fahotantsika, nitondrany ny fahotantsika teo amin'ny hazofijaliana. Izany hoe niaritra ny Tompo izany ny rehetrarehetra. Henatra, araka ny lazainy eto, nitandro, tsy nahalala menatra, tsy natahotra, nanaiky hatramin'ny farany, naharitra ny hazofijaliana izy fa tsy nitandro henatra mba hahazoany fifaliana napetraka teo anoloany, ka dia efa mipetraka eo amin'ny ankavanan'ny seza fiandrian'Andriamanitra izy, satria nandresy Jesosy. Amen. Dia izay ihany koa izany ilain'i Jesosy amintsika, amin'ny fanarahana Azy. Angataho ny Fanahy Masina isan'andro. Io izany no manampy anao. Manàna ohatra fotoana ohatra hoe andro iray ianao juste Fanahy Masina fotsiny angatahanao. Voalohany indrindra zany ianao mila dingana, misy dingana ataonao. Ohatra hoe un jour ianao, na ohatra hoe hariva mandra-parainy andro ianao ohatra hoe Fanahy Masina angatahanao mivavaka ianao. Size anankiray ihany. Jereo rahampitson'iny an, fa be dia be ny zavatra ho hitanao hoe miova. Rahampitson'iny fotsiny an. Amen. Na ianao le mpiteny lava zany an, dia manomboka mahafehy ny lelanao. Dia tohizanao fa tsy hoe indray mandeha ihany. Ny Fanahy Masina zany manampy antsika haharesentsika an'ireo zavatra ireo. Dia zavatra madinidinika miditra amin'ny fisainantsika, amin'ny lelantsika, amin'ny fontsika. Fanahy Masina manampy antsika an'ireo. Izay mahatonga hoe izay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra izy no zanak'Andriamanitra. Fa raha antsika tsy tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra, raha antsika mandeha fotsiny an'izao merintsika, tsy tohitra antsika zany io. Na misy zavatra kely fotsiny mandalo amintsika dia efa tsy zakantsika. Amen. Raha tsy eo amin'ny Fanahy Masina. Sarotra re izy. Izay mahatonga hoe tery ilay lalana. Tery ny lalana mankany an-danitra. Vitsy ny mahita azy. Vitsy ny tafiditra any. Mba samy ho tafiditra any anie tsika rehetra. Andininy fahatelo, Fa hevero tsara ilay naharitra ny fanoherana nataon'ny mpanota taminy, fandrao ho ketraka ianareo ka ho reraka ny fanahinareo. Eo ilay hakiviana, eo ilay fanahiana, eo ilay harerahana. Amen. Ankoatra an'ilay tenenintsika teo ny fisainana, ny mandalo amintsika ny teny, tsy vo tsy voatanantsika ny lelantsika, ny fontsika. Eto koa dia resaka fanahiana koa tenenina eto an. Ketraka, kivy, reraka, manahy. Ireo ihany koa izany dia misakana antsika tsy hiditry ny lanitra. Fanahiana. Fanahiana amin'izao fiainana izao dia kivy ianao. Io ihany koa izany dia misakana ny fahamasinana. Misakana ifandraisanao amin'i Jesosy. Amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Ianareo tsy mbola nanohitra ny ady tamin'ny ota hatramin'ny fahalatsahan-drà. Iza no miady amintsika? Iza no miady ny adintsika hoe iza no manadio antsika azafady? Izy hoe ianareo izy tsy mbola nanohitra ny ady tamin'ny ota hatramin'ny fahalatsahan-drà. Tsisy tsika afaka hiteny hoe tsika hahavita ny tenantsika. Raha tsy teo Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, tsika rehetra rehetra io maty tany amin'ny helo. Tsika rehetra rehetra tsisy voavonjy. Ka tsisy afaka hiteny izany tsika hoe ao tena ho tanteraka na tena hoe tafavoaka tena hoe za ty efa tena hoe masina amin'ny rehetra rehetra. Amen. Fa raha tsy eo ny ran'i Jesosy, tsy afaka mihitsy tsika ho marina sy masina eo anatrehany. Fa noho ny amin'ny ran'i Jesosy izay manamasina antsika, manamarina antsika dia izay tsika hoe masina, ahafahantsika miditry ny lanitra. Apokalypsy toko fahafito manambara an'io hoe nahita ny firenena samihafa izy nitsangana teo amin'ny seza fiandrianany masina. Ireo izy ilay nanadio ny akanjony tamin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy izany no manamasina antsika hidirantsika amin'ny lanitra, ny ran'i Jesosy no manamarina antsika hidirantsika amin'ny fanjakan'ny lanitra. Izay mahatonga hoe ny andron'ny fahasoavana dia kely sisa. Kely sisa. Ny andron'ny fahasoavana dia mandra-piavin'i Jesosy. Rehefa tonga Jesosy dia miakatra ny fiangonana dia tapitra hatreo ny andron'ny fahasoavana. Haleloia. Fa ho tapahan-doha izay rehetra tavela ety, hijaly ampahoriana, izay vao miditra ny lanitra. Andininy fahadimy, Anaka, fahadimy-by, Anaka, aza atao zavatra kely ny famaizana ataon'ny Tompo, ary aza reraka raha resy lahatry ny anatra ataony ianao, fa izay tian'ny Tompo no faiziny, ary izay zanaka rehetra raisiny no kapohiny. Dia mila tsarovantsika koa izany hoe tsika tsy maintsy mandalo fizahan-toetra. Tsy maintsy mandalo fizahan-toetra eto izany an. Dia izy hoe aza atao zavatra kely izy ny famaizan'ny Tompo. Tsy maintsy misy izany zavatra lalovantsika amaizan'ny Tompo antsika. Dia mifalia amin'izany ianao. Matoa ny Tompo mbola miteny sy mananatra dia mbola tiany ianao. Amen. Mbola tiany ianao matoa mbola anariny mbola teneniny. Fa misy anie tsy miteny intsony Jesosy e. Rehefa tsy miteny intsony Jesosy dia matahora. Fa matoa izy mbola miteny, mbola tiany ianao, mbola tiany ho vonjena. Alléluia. Aza atao zavatra kely izy ny famaizan'ny Tompo. Rehefa manafay anao ny Tompo amin'ny zavatra anankiray dia aza atao zavatra kely izany. Fa ekeo izay rehetra entiny ao sy itondrany anao. Alléluia. Ekeo am-pitiavana. Satria izany rehetra rehetra izany izany dia mitarika anao, mitarika anao amin'ny lalan'ny fahamarinana. Ahalalanao ny marina. Dia miteny izy eto hoe fa izay tian'ny Tompo izy no faiziny ary izay zanaka rehetra raisiny no kapohiny. Mijery izao tsika ny ray raintsika, ny renintsika, mikapoka izy ireo. Efa misy zavatra tsy metintsika atao, tsy mety tsy mety ataontsika dia tahaka an'izay koa ny raintsika. Haleloia. Andininy fahafito, Fa maiza ny antony iaretanareo? Andriamanitra mitondra anareo tahaka ny zanaka, fa raha tsy faizina tahaka. nitondrana azy rehetra ianareo dia nanana ny rain'ny nofontsika, azafady, fa raha tsy faizina tahaka ny hitondrana azy rehetra ianareo dia zazasary fa tsy zanaka. Haleloia. Raha ohatra hoe izy tsy maharitra amin'ny famaizan'ny Tompo izany tsika, dia ahoana ny hafarantsika izany? Dia lasa sahalan'ny hoe zazasary, sahalan'ny hoe zazasary izany tsika, zanaka fotsiny eo fa efa sarisary fotsiny. Fa tsy maintsy izany tsika manaiky ny famaizan'ny Tompo. Ny kapoka izay lalovany ampandaloviny antsika, fizahan-toetra. Ny kapoka izany dia sahalan'ny fizahan-toetra. Ny fizahan-toetra dia mafy. Dia moa ve ianao mahazaka an'io? Rehefa tonga izany ny fizahan-toetra manomboka izao dia mifalia ianao. Aza malahelo mihitsy, aza mitomany mihitsy, aza mitady ho vahaolana etsy sy eroa mihitsy izany. Haleloia. Amen. Ka niniana zany zavatra ataonao zany ka ohatra hoe mandalo anao tena hoe mafy amiko zao zavatra zao, ohatra hoe manoloana ny asan'Andriamanitra na manoloana ny zavatra ara-nofo, lalovanao io zavatra io, misy antony zany ny zavatra rehetra matoa ampandalovin'ny Tompo anao. Famaizana ray a, faharoa fijeren'ny Tompo anao hoe ty zanako ty ve mandeha marina araka ny sitrapoko, test, misy test foana zany lalovantsika isan'andro isan'andro. Dia raha maharesy an'io test io ianao dia misy test hafa indray, maharesy an'io dia misy hafa indray, arakaraka ny itomboanao zany. Amen. Koa hoy ny Tompo hoe aza manahy izy eto, esory ny hakiviana, ataonao ahoana zany handalo famaizana zavatra ngeza be raha ianao kivikivy mora ketraka. Amen. Fa mila zany ianao mahery foana ary mila manaiky ny famaizan'ny Tompo. Tsy malaky mimenimena, tsy malaky tezitra. Fa ny famaizana dia tsy maintsy tonga amintsika zany. Ny fananarana dia tsy maintsy tonga amintsika zany. Amen. Haleloia. Manomboka izao rehefa tonga ny famaizan'ny Tompo lalovanao dia mifalia aza kivy. Aza kivy mihitsy ianao. Na amin'ny zanakinao io, na amin'ny vadinao io, na amin'ny namanao io, na amin'ny manodidinao, na amin'ny asanao. Mifalia, zay le zay le fiadiana voalohany le nambarako antsika hoe le fifaliana io clé voalohany. Fifaliana satria ny devoly amin'izao vaninandro farany izao io no anafihany antsika kristiana voalohany. Alléluia. Le fifalianao aza atao ety ivelany fotsiny mody falifaly ianao fa anatinao ao maloto na anatinao ao ratsy. Tsy izay. Fa le fizahan-toetra izay ampandalovin'ny Tompo anao dia mifalia amin'izany ianao. Famaizana ampandaloviny anao, mifalia amin'izany ianao. Ady atrehinao, mifalia. Aza manahy. Aza manahy ianao. Haleloia. Mbola le zavatra ho avy ho averiko foana zany. Mbola plus que an'izao zavatra atrehintsika zao. Raha tsy feno Fanahy Masina antsika dian'izao. Raha tsy eh, rabasheka rabababa. Raha tsy feno Fanahy Masina antsika dian'izao a. Maro be ny verin-dalana. Maro be ny hangatsiaka. Matio 24. Hiangatsiaka izy ny fitiavany maro, hifankahala. Fa manina antsika mifankahala? Rehefa tsy mety amin'ny fisainantsika dia halantsika ilay olona. Rehefa tsy metimety amintsika dia ariantsika ilay olona. Aiza ilay fitiavana? Amen. Ny fihevitra izao Tompo tsy mba fihevitrareo. Tsy voatery ny fihevitra antsika foana no hety. Amen. Efa ao anatin'izany e, hetsika Matio 24 io, anatin'izay tsika io. Alléluia. Fa zao azony mafy Tompo. Azony Jesosy. Mifikira amin'i Jesosy. Alléluia. Mifikira. Satria izy no voalohany lasa farany. Za amin'izao vaninandro farany izao, za manokana dia miezaka ny ara-panahy, za rery miezaka ny ara-panahy koa. Amen. Satria individuel idirantsika ny lanitra. Na mamay ny fizahan-toetra ho lalovanao, n'iza n'iza io, samy handalo fizahan-toetra, tsy maintsy mandalo afo tsika. Amen. Tsy maintsy mandalo afo. Io le famaizana, io le fananarana, io le fizahan-toetra. Dia mifalia. Hum. Mifalia. Mafy an, mafy, mafy, mafy. Fa mifalia hoy ny Tompo. Tano Jesosy na ny akanjony ihany, hitantsika le vehivavy nitsidra ny akanjon'i Jesosy ny tanany. Zakaiosy, fohy, nihazakazaka izy niakatra teny ambony hazo. Lay finoana kely eo anatinao ampiasao ao anatin'ny tenintsika farany angamba zay oviana ny teneniny. Zay kely anananao ampiasao ho an'i Jesosy, itazomy ho an'i Jesosy, anaraho ho an'i Jesosy zay kely anananao. Amen. Ny vavy nitsidra lamban-joro tsy nataona inona nasitrana azy. Fotoanan'izany tsika zao. Finoana mila mitombo. Mila mitombo ny finoanao. Eh. Il aura un jour même tu n'as pas la manger, le manger à la maison. Il aura un jour tu n'as plus quelque chose, même l'argent à la maison. Tu vas faire comment? Inona no ataonao? Soyez la foi, foi en Jésus, foi, finoana. Amen. C'est dit. Jereo izany Jesosy, Jesosy izay itondranao ahy. Amen. Manaiky. Joba nanaiky. Nanaiky ny fitondran'ny Tompo. Famaizana nahazo an'i Joba. Nefa Joba mpanompon'Andriamanitra. Nefa Joba olona mijoro tsara. Joba tsisy, raha amin'izay tsika tsisy hoe inona zavatra nataon'i Joba. Tsisy zavatra nataon'i Joba. Joba nivavaka ho an'ny zanany isaky ny avy mandeha ny zanany ivavahany. Manao fanatitra ho an'Andriamanitra isa, isa, isan'andro sa isaky inona manao fanatitra e. Tsisy zavatra nataon'i Joba nefa tonga ny famaizana. Ce n'est pas que tu dis que tu es, tu es dans la vérité, tu fais tout que tu n'as, il y en a pas les tests. Il aura les tests. Tsy maintsy misy ny fizahan-toetra hijeren'i Jesosy anao. Hatraiza ny finoanao, hatraiza ny famindranao, hatraiza hijeren'i Jesosy ny fo, ny fisainana madio ve? Amen. Na amin'ny olona akaikinao ary izahan'i Jesosy toetranao. Ny devoly maka fanahy, mampiasa ny olona manodidina, ny Tompo ihany koa mampiasa ny olona akaiky anao hizahany toetranao. Alléluia. Hizahany toetranao. Tsy hoe fa marina zany dia hoe tsisy fizahan-toetra, misy. Misy fizahan-toetra. Izay tian'ny Tompo izy no faiziny, ary zanaka rehetra raisiny no kapohiny. Na hitantsika ny ray aman-drenintsika zao ohatra hoe mikapoka tany taloha tany, kapohiny rehefa misy zavatra tsy mety. Tsy hoe fankahalana le izy. Mankahala antsika zany ray aman-drenintsika raha nikapoka antsika, tsy mankahala antsika, tia antsika izy. Tiany tsika ho tsara, tiany tsika handeha araka an'izay hoe sitra hoe araka izay zavatra mety zany mba tsy hande tsy hanaovanao zavatra tsy mety. Matoa ny Tompo mananatra mba hahatonga anao zavatra mba hahatonga anao zany tsy hanao le zavatra zavatra ohatra hoe zavatra tsy araka ny sitrapony. Alléluia. Ary mila tsarovantsika zany fa le fizahan-toetra dia eo akaikintsika manodidina antsika eo dia misy ny zavatra tena hoe he le fizahan-toetra zavatra tsy eritreretinao ary izany toetranao, izany toetranao. Avelan'ny Tompo mihitsy, avelany mihitsy mitranga ilay izy. Avelany. Fa eo ijerena anao ho mpandresy ve sa ho resy ianao. Izany rehetra rehetra teneniko antsika an'izany izany an, dia miankina hidirantsika amin'ny lanitra daholo. Miankina amin'ilay fanamasinantsika ny tenantsika. Manamasina ny tena, tenantsika io. Tsy hoe hijanona tsika irery foana satria tsika raha mbola ety ambony tany, tsy maintsy eo amin'ny manodidina, misy foana manodidina antsika. Dia eo jeren'i Jesosy ny fahamasinantsika, eo jeren'i Jesosy ny lalantsika. Amen. Dia tohizako ny tenin'Andriamanitra hoe, ary koa isika dia nanana ny rain'ny nofo, rain'ny nofontsika ho mpanafy antsika ka efa nanaja azy. Mpanafay antsika ka efa nanaja azy. Tsy maika va ny hanekentsika ny Rain'ny fanahy ka ho velona isika? Jesosy mihitsy miteny izany hoe tsika mila manaiky le fananarany. Mila tsika manaiky. Amen. Mba hahavelona antsika. Satria izy na ny ray aman-drenintsika ara-nofo, ray aman-dreny ara-nofo ilay niteraka antsika, reo ihany koa manafay antsika. Reny ary izy ekentsika vao mainka ny raintsika. Haleloia. Ny zavatra rehetra mitranga amin'ny fiainantsika izany tsy voatery hoe devoly daholo, fa indraindray ny Tompo mihitsy koa mamela ny zavatra rehetra hitranga amin'ny fiainantsika. Andininy fahafolo. Fa ireny dia nanao izay hahafahy antsika tamin'ny andro vitsy araka izay sitrapony, fa Izy kosa dia ny hahasoa mba handraisantsika ny fahamasinany. Haleloia! Izany hoe ireny zavatra ireny mitranga ireny izany dia inona hoy izy niteny hoe fa Izy kosa dia ny hahasoa mba handraisantsika ny fahamasinany. Io izany nandraisantsika ilay fahamasinana izao rehetra rehetra voalaza teo ireo. Ireo zavatra manodidina antsika ireo. Voalohany indrindra ny jerintsika dia ilay hoe vavolombelona manodidina antsika, hitandremantsika ny saintsika, ny lelantsika, ny rehetra rehetra. Ny faharoa ny fanahianao, mety mora kivy ianao, mora ketraka, manahy ianao. Haleloia. Ny fahatelo dia ny famaizana. Ny hamaizan'ny Tompo antsika indraindray. Dia eo izany jeren'ny Tompo ny fahamasinanao. Masina marina ve ity zanako ity mandeha amin'ny fahamasinana marina? Hiditra amin'izay tsika izay fahamasinana izay an. Fa andininy 11, fa maizina, fa ny maizina rehetra dia tsy mba, tsy mba atao ho mahafaly andro anaovana, fa mampahory. Fa rehefa afaka izany dia vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ho an'izay nanaovana azy izy. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Jesus, Jesus, Jesus. Misy amintsika ato mandalo fizahan-toetra. Misy amintsika ato mandalo fizahan-toetra. Misy mandalo fizahan-toetra. Famaizana, fananarana, fanitsiana. Fanitsiana hoy ny Tompo. Fananarana hoy ny Tompo. Famaizana hoy ny Tompo. Fizahan-toetra. Fanamboarana. Fanamboarana. Amboarin'i Jesosy isika mandra-pahatonga antsika any an-danitra. Mandra-pahatonga antsika any an-danitra. Amboarina foana isika. Aza mijery olona ianao. Aza izy. Aza mijery olona. Fa mijery an'i Jesosy izay niantso anao. Ekeo avokoa izay rehetra lalovanao. Ekeo avokoa izay rehetra lalovanao. Manamboatra anao ny Tompo. Manamboatra ny toetra. Manamboatra, mananatra. Satria Izy no Andriamanitra. Izy no Andriamanitra. Tsy mandalo fizahan-toetra antsika azo an. Matoa tonga ny tenin'ny Tompo. Fananarana, fanamboarana, famaizana hoy Izy. Dia ekeo izay rehetra mandalo aminao ary aza mijery olona ianao. Andininy faha-11 izy teo an. Fa ny famaizana rehetra dia tsy mba atao ho mahafaly andro anaovana. I andro andro famaizana zany tsisy fifaliana. Zany hoe ny Tompo rehefa manafay an, ny Tompo rehefa hamboatra toetra, raha ianao mizingizina amin'ny toetranao foana tsy mety mietry an, dia mandalo izay famaizana izany. Dia avelan'ny Tompo mihitsy le le famaizana, avelan'ny Tompo jusqu'à hatramin'ny ianao miaiky. Alléluia. Iza n'iza anatin'izany, na Moïse, Mosesy nandalo famaizana. Dia tsy tafiditra ny Kanana. Andriamanitra tsy olombelona. Andriamanitra tsy olombelona. Amen. Tsy azontsika amboamboarina. Ny fanamboarana, he, io fanamboarana io tsy mora. Ary matetika anamboaran'ny Tompo anao dia ny olona zaza ara-panahy mbola ambaninao no anamboaran'ny Tompo anao. Dia hijeren'ny Tompo anao hay hanetry tena ve ianao? Amen. Izany hoe tsy atao andro mahafaly ny andro famaizana lovanao kanefa kosa ianao izany tsy mila tsy kivy. Tsy kivy. Joba nandalo andro famaizana fa Joba tsy kivy, tsy tsy izany hoe nanantena foana izany izy an'Andriamanitra. Fa izy nandresy, naharesy an'i Satana ange Joba e. Naharesy an'i Satana izy. Fa mampahory. Izany hoe mahatsiaro mangirifiry ianao amin'io andro famaizana io izany ny ahalalanao azy, mangirifiry ianao an, no sady mahatsiaro mahatsiaro mangirifiry, manjary marary fa kosa tandremo tsy ho tafiditra le hakiviana. Satria ny kivy reraka reny dia vela-pandriky ny satana reny an, amen. Fa ianao zany na ao anatin'ilay famaizana mahory dia mijoroa foana, amen. Fa mila manaiky le fanamboarana ianao. Mety misy toetra tian'i Jesosy ahitsy ao. Mety misy fomba fiteny tian'i Jesosy ahitsy ao. Mety misy fisainana tian'i Jesosy ahitsy ao. Alléluia. Amen. Satria izy no tena Andriamanitra tsisy tanteraka isika. Amen. Dia manaraka, fa rehefa afaka izany dia vao mitondra ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ao izay nanaovana azy izy. Eo amin'izay ianao rehefa maray, manaiky ilay amboarin'ny Tompo an, manaiky ilay famaizana dia zay ianao après n'iny amin'izay ianao ka mandresy. dia mitondra vokatry ny fahamarinana ianao. Amen. Mitondra vokatry ny fahamarinana amin'izay ianao. Lalana miaraka amin'i Jesosy dia expérience. Expérience. Amen. Ny expérience moa zany dia hoe le sahalan'ny hoe ohatra zao miasa antsika dia fantatsika ny expérience sahalan'ny hoe ny asa ataonao mandritra ny taona maro dia efa maro be ny zavatra fantatrinao. Ohatr'izay koa ny amin'i Jesosy. Expérience be dia be zany lalovanao. Dia eo amin'izay rehefa fantatrao ny zavatra nalalovanao teo iny an, nangirifiry ianao tamin'ny famaizan'ny Tompo teo an, dia hanomboka teo fantatrao amin'izay, mitondra vokatry ny fahamarinana amin'izay ianao. Vokatra ny fahamarinana izany dia ilay mitandrina amin'izay ianao, hay tsy nety ilay nataoko teo izany, hay izany dia izao ohatr'izao kay no nananaran'ny Tompo ahy. Eo amin'izay ianao mahalala hoe ty marina, izao marina kay no tian'ny Tompo ataoko. Mahalala amin'izay ianao ilay lalana marina. Amen. Andininy faha-12, Koa atanjaho ny tanana miraviravy sy ny lohalika malemy, ary manaova lala mahitsy alehan'ny tongotrareo, mba tsy hampipitsoka ny tongotry ny mandringa fa ny mba hahasitrana azy kosa. Zay. Tsy mila kivy zany tsika zany. Tsy mila miraviravy tanana. Atanjaho ny lohalika, zany hoe manatanjaka lohalika zany dia mahery ny lohalikanao mandohalika mivavaka, tsy lohalika malemy. Amen. Rehefa tonga ny famaizana, fahoriana dia ny mandohalika makany amin'i Jesosy. Amen. Dia Jesosy no manamboatra anao sady mihaino anao fitarihan'ny Tompo, inona moa no tian'ny Tompo tenenina amiko? Tsy mandeha fotsiny amin'izao. Indraindray izany tsika hoe efa mieritreritra loatra hoe efa mety ny atao, fa misy izany ny fotoana handinihanao tena ihany koa. Misy ny fotoana mila mandini-tena. Misy ny fotoana ianao mila mangina. Misy fotoana ianao mila mifaly. Le mifaly tiako tenenina zao ohatra hoe mihomehy miaraka amin'ny olona. Jereo ny tenin'Andriamanitra ange milaza an'izany. Raha eo anoloan'ny jentilisa hoy izy nareo ohatra dia manaova, tsy hoe ho lasa jentilisa ianao, na ohatra hoe eo anoloan'ny mpijangajanga ianao ohatra dia mihavana aminy ianao izany amin'ny hahazoanao ny fanahiny. Alléluia. Ohatra koa ohatra hoe eo anoloan'ny mpangalatra, tsy tonga dia hoe tia ianao fa tena ianao tena mpangalatra tena zao, fa eo ianao izy manaova sahala amin'ireny koa mba hahazoanao ny fanahiny izany, tsy hoe ianao hangalatra fa ny mba ahaizanao manambitamby azy ho an'i Jesosy. Alléluia. Misy izany andro ifaliana. Misy ny andro itomaniana, amen. Misy tsika mitomany, le mitomany zany le hoe ianao mitomany eo amin'i Jesosy. Alléluia. Mangataka famelan-keloka, mangataka vonjy, mangataka famindram-po. Fa misy koa ny fotoana tena hoe itomaniana zay hoe alahelo, tena hoe mandalo fahoriana ianao, tena efa tsy zakanao intsony. Amen. Fa ny Fanahy Masina dia mpampahery. Fanahy Masina dia mampahery. Ny Fanahy Masina dia miasa amin'ny rehetra rehetra. Passe partout ny Fanahy Masina. Passe partout Jesosy. Mahay ny zavatra rehetra amin'ny fiainanao. Ka manomboka izao izany, atanjao ny lohalika. Mahereza mivavaka. Mahereza. Aza kivy. Aza ketraka, aza manahy. Amen. Mandalo ady tsarotra ianao, mifalia. Mandalo fanamboarana ianao, mifalia. Haleloia. Tiany manaraka ny teny izy hoe, andivo 14 amin'izay, miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Miezaha mitady fihavanana. Tsy ireo eto, fihavanana dia avy eo izy miteny fahamasinana. Midika zany fa le fahamasinana zany mila fihavanana. Hoy izy hoe miezaha. Izany hoe mila miezaka izany tsika mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Izay no lazaiko teo hoe misy mpangalatra dia aza tonga dia atao fahavalo izy fa atoro izy, iresaho izy, ataovy namana izy, ento amin'i Jesosy. Ianao tsy manaraka ny ataony fa mitaona azy ho amin'i Jesosy. Alléluia. Tahaka an'izay efa évangélisation zany. Zay le hoe mihavana amin'ny olona rehetra. Le mihavana amin'ny olona rehetra dia ianao le mitaona ny olona ao amin'i Jesosy. Misy ny mpijangajanga. Taominao izy ao amin'i Jesosy. Alléluia. Dia ireny ny azonao ny fanahiny io ao amin'i Jesosy entinao tsikelikely. Dia rehefa avy eo amin'izay zany hoe mihavana zany a, fa ianao zany tsy hoe dia hiray hitakosokosona aminazy eny ze ze ohatrany dia izy rahampitso androany, rahampitso afak'ampitso isan'andro isan'andro ho leo koa izy rehefa ohatr'izany, fa misy fotoana zany hoe hitaomanao hiresahanao aminy. Dia rehefa avy eo izy miteny hoe ary miezaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana. Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ary fahamasinana. Ahoana ny fahamasinanao eo anoloan'ny olona, eo anoloan'ny manodidina anao? Ianao mihavana amin'ny olona, dia ahoana ny fahamasinanao? Efa niresahantsika teo ny fahamasinana anatiny sy ny ivelany teo. Dia ny fanahintsika. Tsika tsy afaka hahita an'Andriamanitra mihitsy raha tsy masina. Satria Andriamanitra dia masina. Masina, masina, masina Izy. Ianao anaty fijangajangana ohatra, anatin'ny fangalaram-badin'olona, fisotroana toaka, laingalainga, tsy fahamasinana izany izay. Ianao zany mihavana amin'le olona dia mila hita le fahamasinanao. Fahamasinan'ny fisainanao, ny lelanao, ny fonao. Amen. Satria tsy afaka hita an'Andriamanitra mihitsy tsika raha maloto. Tsy afaka hita an'Andriamanitra. Voalazan'ny Tenin'Andriamanitra fa ny mpijangajanga, ny mpisotro toaka, ny mpanao vetaveta rehetra dia tsy hiditra ny fanjakan-danitra. Aleloia. Mila masina antsika, miezaka manamasina ny tenantsika. Dia le ràn'i Jesosy manadio antsika. Isan'andro ianao mibebaka io, isan'andro ianao mangataka ny ràn'i Jesosy io, io le manamasina anao. Aleloia. Dia miezaha zany ianao na ao anatin'izay famaizana zay, na ao anatin'ny ady zay, na ao anatin'ny olana zay, dia miezaha manamasina ny tenanao foana. Aleloia. Fisainana, maso, sofina, lela, hamasino. Hamasino ho an'i Jesosy satria ny tenanao dia an'i Jesosy. Tempolin'ny Fanahy Masina ity tenantsika ity. Ny fanahintsika tempolin'ny Fanahy Masina. Ny fananao, raha vao tsika maloto dia matory ianao dia maloto koa ny fanahinao. Dia manomboka anao manonofy ratsy. Haleloia. Satria ianao tsy nanamasina ny tenanao. Aa aza kasikasina ny tenako ka. Samy manao izay tiany atao fa anah anie ity fa tsy anareo, vatako ity fa na dia hoe tsy anay ary ny vatanao tsy an'iza tsy iza fa an'i Jesosy io vatanao io. An'i Jesosy io tenanao io. Izay rehetra manimba ny tempolin'Andriamanitra izy dia ho simbain'Andriamanitra koa. Amen. Ka raha anao zany ao anatin'izay zavatra tsy fahamasinana izay, ny lela, ny maso, ny fo, dia miezaha miala amin'izay ianao manadio ny tenanao, mandeha araka ny sitrapon'ny Tompo. Miezaha anao mihavana amin'olona, tsisy olona hoe anananao hoe anananao alahelo, tsisy olona hiteny ratsy anao, zay zany mila hitandremantsika, dia amizay hita le fahamasinanao, hita le fahamasinanao, manana ny fahamasinana marina ve ianao? Mandreraka fahamasinana marina ve ianao? Tsy itenenan'olona lainga anao hoe ah mivavaka nefa iny ny ataony, mivavaka nefa zao ny ataony. Haleloia. Mila hitan'olona zany le fahamasinanao. Iny ny ahafahan'olona mihavana aminao. Haleloia. Sao sao misy olona eh, misy olona miara-miasa aminay an. Dia fantatro izy dia tsisy zavatra hoe tsy mahalala izy an. Tena tsy mahalala. Fa miezaka mi-approcher an'izy ireo dia manomboka mandefa tenin'Andriamanitra, mandefa hira. Satria izy ireo miteny français dia ataoko alefako en français ilay izy. Izany hoe efa mihavana amin'ilay olona ianao dia mizara, mizara mampahalala an'i Jesosy. Satria maro be ny firenena tsy mahalala an'i Jesosy ange. Maro be ny firenena tsy mahafantatra an'i Jesosy. Ny olona tiako tenenina. Dia mila hitan'ny olona eo aminao izany izay hoe hay mpanompon'i Jesosy tokoa iny. Dia alefanao torianao dia ianao tsy miady amin'izy ireo, tsy manohitra ny indraindray izany raha vao tika tonga dia manohitra dia na ilay olona henointsika tsy mihaino. Amen. Fa mila haintsika mihavana amin'izy ireo ary hitan'izy ireo ilay fahamasinantsika dia mihaino tsikelikely izy. Haleloia. Mila alainao ilay fony ho an'i Jesosy. Hoentinao tsikelikely ao amin'i Jesosy izy. Dia efa tonga moa ny fotoanan'ny Tompo fa dia ny Tompo mahalala hoe hovonjena izy nahoana dia ny Tompo no manova azy. Fa antsika dia mampahalala an'i Jesosy, Jesosy izay mpanafaka, Jesosy izay fitiavana, Jesosy izay ho avy. Amen. Izay rehetra izay zany mila ampahalalantsika azy ireo. Ka aoka antsika zany hihamasina foana zany. Fa hoy izy hoe ny masina hihamasina hatrany, ny marina hihamarina. Io fahamasinana io be dia be an. Be dia be ny fahamasinana. Fahamasinana anatiny, fahamasinana ivelany, fahamasinan'ny fanahy efa nazavaiko teo, fahamasinan'ny sakafo. Misy ihany koa ny fahamasinana rehefa anao misakafo, sakafo hohaninao manao ahoana? Sakafo manao ahoana? Satria iny zany manadio ny vatanao le sakafo hohaninao, mila sakafo tsotra. Omaly zao nampalaina za I Jesosy tsika tsy Jesosy hoe zavatra ngeza ihany fa na ny zavatra kelikely ary. Omaly nampahita anah ny Tompo a, dite. Dite, dite le hitantsika misy le dite le le mena, le mena dite mena efa vita efa amboarin-drareo avy any sahalan'ny kafokafona reny izy atao dite dia avy eo atao amin'ny passoire. Aty moa be dia be aty misy anay be dia be manao ireny dia za mpisotro be an'ireny. Natoron'ny Tompo anah omaly. Hitako zany le anankiray le fisotroko a, dia mahita an'le izy amin'izay le hitantsika le ravina, le ravina anaovana dite ireny, le ravina maitso, iny no hitako amin'ny kaopy asain'ny Tompo sotroiko. Fa tsy le ray, le ray le le mena be. Amen. Na ny sakafo hohanintsika mila fahamasinana. Raha ianao mihinana hena be loatra dia malaky maloto fo. Satria ireny hena ireny anie misy rà. Dia matetika ireny nampiasain'ny fahavalo ireny. Dia tahaka an'izay ihany koa ny ny zavatra, ianao manana zavatra manavesabesatra fa ny zavatra tokony maivana izany hanamaivana ny fanahinao. Za raha vao manomboka mihinanana be izany dia matahotra, ny ny ara-panahinao ary. Manomboka mavesatra ianao. Aleloia. Na zavatra efa ela tsy azo hanina. Na zavatra efa hita hoe efa ela tsy azonao hanina. Maro be izany zavatra tenenin'ny Tompo amin'io fahamasinana Daniel ary jereny Daniel e, tsy nihinana sakafo niaraka tamin'ny mpanjaka satria mpanjaka mihinan-kena foana. Alléluia. Dia jereo Daniela teo an, fa nasandratr'Andriamanitra izy. Nasandratr'Andriamanitra izy an, tamin'ny fahalalana nofy. Izay ataoko izay zavatra rehetra anananao na kely, anomezo voninahitra an'Andriamanitra fa iny ny andratananao. Josefa, i Daniela dia noho ny fahalalany kely ny nofy dia iny nanandratan'Andriamanitra azy teo anoloan'i Nebokadnezara. Tahaka an'izay koa Josefa, ny fahendrena izay nananany nanandratan'ny Tompo azy. Josefa indray na intelligent izy Josefa. Ny Josefa indray amin'ny fikarakarana rehefa tao amin'ny tao amin'ny prison izy a, dia tao izy nanao fihetsiketsehana nanampy ny ny olona marary, nanadio, dia lasa lehiben'ny tao amin'ny tao amin'ny prison izy tao amin'ny tranomaizina. Izany hoe le fahaizany no nampiasainy. Amen. Nanana fahendrena izy intelligent. Nanana ihany koa izy don fanomezam-pahasoavana misere. Izany hoe mahay mitantana, mahay mikarakara. Io samy manana fanomezam-pahasoavana. Inona nandratan'ny Tompo azy ka lasa izy praiminisitra nitantana ny sakafo tao Egypta. Nandika teny, nandika nofy ihany koa izy. Fa ny tena nanandratana azy dia le hoe ianao izy le mpanjaka, aiza ny ahitako lehilahy hendry tahaka anao, fa manana fahazavan-tsaina tahaka anao. Izay nanandratana an'i Josefa. Inona ihany koa nanandratana an'i Davida? Davida efa fantatsika hoe mpihira, mihira izy, nasandratra. Inona nanandratana an'i Josoa? Nasandratra izy satria eh, nanaiky teo niaraka tamin'i Mosesy foana. Izany hoe izay zavatra kely anananao, io anandratan'ny Tompo anao raha hainao mitondra azy. Amen. Amin'ny fankatoavana, amin'ny fankatoavanao an'i Jesosy, amin'ny fandehananao amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Haleloia. Dia ny fahamasinana moa ny fitafy efa fantatsika, fahamasinan'ny volo, amen, ny volo naturel, naturel ny anaovan'Andriamanitra ny volonao. Azonao azonao ampiasana ny volonao, azonao azonao anaovana azy iny na na ataonao lancena azonao atao zany. Satria ny volo no voninahitry ny vehivavy. Fa aza asiana tovatovana. Asiako perruque, asiako an'izao. Fa ataovy naturel izay nanaovan'ny Tompo anao. Amen. Misy fotoana ohatra zao dia mamoaka ny voloko ivelany fa tsy tsy voatery hoe ho fonosanao foana ilay volo. Fa rehefa mifanatrehan'ny Tompo dia tsy maintsy misaron-doha. Fa raha mivoaka afaka manao izay tiako hanaovako ny voloko tsotra. Tsy ampiana hoe asiasiana tovana azy, lokoana na ohatr'izany, na ny volo izany mila fahamasinana. Ny volo tsy azonao raha ohatra ka hoe olom-boahosotr'Andriamanitra ianao, tsy azo tanana iza na iza ny mikasika ny volon-dohanao io, tsy azo atao. Izay mahatonga hoe tsy mandeha any amin'ny coiffure raha tsy olona azonao antoka hoe olon'Andriamanitra io olona io. Fa tsy azo kasikasihin'olona zany ny lohantsika. Zay nge nahazo an'i Samson e. Vehivavy ery no nanapaka ny volony. Niala ny hosotr'Andriamanitra. Haleloia. Zany daholo zany le fahamasinana. Ny fahamasinana. Fahamasinan'ny fanafana hazavaiko teo hoe raha manonofy ianao manonofy ratsy ohatr'izany. Dia mibebaha, mila mibebaka anao, mifoha. Ohatra hoe matory ianao dia nanonofy ratsy, dia rehefa mifoha avy eo dia mibebaha mandolia. Jesosy ô ny fanahiko naloto. Satria averiko satria mety misy mbola niditra ato, le fanahintsika zany manota ihany koa. Satria tsika mila masina anatiny, ivelany dia fanahy. Âme, corps, esprit. Dia le esprit zany, le fanahintsika zany, indraindray tsika matory dia entiny fahavalo, azafady, entiny fahavalo amin'ny toerana, ohatra hoe entiny ianao manonofy, ohatra ianao namono olona, io tsy nofy fa tena réel. Entiny ianao ohatra nandeha namono olona, entiny ohatra ianao nandeha nangalatra, nanonofy ianao hoe nangalatra nangalatra volamena ny anona, nangalatra, le tarehinao zany ny entiny. Dia iny zany hoy izy ianao nofy fa iny tena hoe zavatra tena marina. Amen. Zany hoe tena nataonao zany le izy tao anatin'ny nofy. Dia rehefa mifoha ianao ka nanonofy an'ireny dia mibebaka malaky. Dia raha ohatra koa ka hoe fanahy manambady dia iny ianao no mi-annuler sady mibebaka ihany koa satria izy He rabaseka rabababa satria ianao zany rehefa ianao zany tafin'ilay fanahy manambady dia le Matoa izy tonga manafika anao, le etoile anao alainy. Dia sady manao délivrance ianao mi recuperer izay rehetra nangalarin'izy ireo. Amen. Io zany le ady atrehintsika kristiana tsy mora. Nefa mila fahamasinana nareo. Jésus. Raha tsy masina ny fanahintsika tsy hahita ny Tompo tsika. Satria le devoly mi-accuser hoe io fa ny fanahiny ary nandeha nangalatra ary, ny fanahiny ary nandeha namosavy ary. Ohatra zao ianao le le tarehinao entin'izy ireo mandeha any amin'ny toerana toeran'olona dia heverin'olona hoe ianao le mpamosavy. Amen. Nefa izy ireo mampiasa anao satria nahoana? Raha avy ianao zany tsy mandeha amin'ny fahamasinana, raha ianao zany tsy mankatò ny didin'Andriamanitra dia mora amin'izy ireo mampiasa anao. Alléluia. Tarehintsika tsy tokony ho ampiasain'izy ireo any amin'ny hanao zavatra hafa zany. Dia mibebaka malakilaky satria maro be tsika ao anatin'izany, na zaho ao anatiny. Fa mibebaka malaky ianao mandohalika Jesosy ô, n'iza n'iza nitondra ny tarehiko, n'iza n'iza nampiasa ahy Jesosy ô, dia mifona eto anatrehanao ary foanako, foanako amin'ny ranao. Alléluia. Izay angamba ilay fahamasinana, dia inona koa ilay fahamasinana? Fahamasinan'ny fitafy. Ny fitafinao manao ahoana dia izay koa zany mila fahamasinana. Ny zavatra efa hitanao hoe zavatra ohatra hoe tena hitanao hoe mavesatra be misy ohatra hoe sarin-javatra sary ireny hitanao fa misarina biby dia ireny dia efa arianao fa fantatrinao tsy mety. Dia misy koa le anarana, misy ohatra hoe misy soratra hoe I love you. Dia iza ary tianao? Miteny le akanjo entinao iny. Dia ireny zany rehetra ireny esory ireny mila fahamasinana daholo. Ny akanjo, ny kiraro. Alléluia. Afaka madio tsika, afaka mena tsara tsika, afaka tena hoe mandeha fahamasinana tsika. Afaka tena hoe hita hoe madio tsika amin'ny fahamasinana izay takin'ny Tompo antsika, afaka, ahoana ma tiako tenenina hoe libre, tena hoe malalaka zany tsika. Aza, ahoana ma zany teniko hoe tiako tenenina zany hoe, indraindray zany terentsika, aza terena le izy fa ianao zany mangataha amin'ny Tompo. Ohatra zao ianao le teny eto dia mangataha amin'ny Tompo anao, Jesosy ô, Ianao miteny ilay fahamasinana. Ambarao ahy ny tena fahamasinana tokony ataoko, ny tokony ataonao. Amen. Mety misy akanjo izao tsy mety aminao dia asain'ny Fanahy Masina ariana dia ario. Nisy akanjo anankiray izao zay saika anaovako an. Le akanjo sahala misy izy fleur fa misy sahala ny sisy sahala misy le izy tsy tena hita le chiffre tsy tena hita fa. La amin'ny fanahiko zao mahatsiaro ohatran'ny chiffre 6. Dia vao saika hoe hanao an'ilay akanjo aho dia nanonofy nampanonofy anah ny Tompo dia ny tonga dia nariako. Amen. Dia misy marimarika ohatra. Satria le marika reny manko a, le olona zay ao anatiny ohatra hoe nanokatra ohatra raisiko ohatra zao le le olona nanokatra ny misy le olona malaza le manokatra le reny reny zavatra hoe vaovao reny le zavatra modely vaovao reny de izy ireny zany manao fifanekena amle satana de ze manao an'le akanjo sy le zavatra namboarin'izy ireo zany dia dikan'izay ianao efa niaraka nanao sacrifice niaraka aminy. Alléluia. Zany daholo zany mila angatahanao an'ny Tompo fahamasinana satria le tany misy antsika efa maloto. Maloto ny atmosphère izay misy antsika zao. Amen. Ka mba hanamasinana tamin'ny andron-dry zareo fahiny ary ry mpianatra sy ny sisa mbola maivamaivana, mbola nadio ny tany, nadio izay rehetra ataon-dry zareo. Fa amin'izao vaninandro iainantsika izao a, izay rehetra kasihinao dia mila mitandrina ianao. Mila mitandrina. Satria misy marika an'izy ireo na aiza na aiza ary. Fa rehefa antsika kosa nefa mangataka ny ran'i Jesosy, mangataka ny Fanahy Masina dia ny Fanahy Masina manampy antsika. Ny toerana andehanantsika. Makaiza ny misaotra Fanahy Masina. Makaiza ny tongotra antsika. Haleloia. Miezaha tsy mandehandeha amin'ny toerana izay hitanao fa tsy azo andehanana. Amen. Miezaha tsy mandeha amin'ireny. Andeha izao anao ary misy restaurant dia lasa, ah tena tsara ilay restaurant lasa. Dia lasa anao dia mandeha dia tsy hisy eritreritra mandeha. Mihina hena nefa tsy hainao hena inona io hena haninao io. Hitanao ilay olona nikarakara anazy tao. Fantatro ny zavatra nataony tao, miezaha mikarakara ny anao manokana. Alléluia. Mety tsika zao tsy mahalala, misy tsika zao mihina, mandeha tsika zao mety henana saka no omen'olona anao, nga fantatrinao? Mety henana alika, pardon azafady amin'ny fomba fiteny fa possible zany. Alléluia. Ka mila fahamasinana zany amin'ny toerana andehananao. Ny trano dia falifaly fa ny invité-n'olona nefa sakafo anao tsy fantatrao. Rehefa ataony saosy matsiro be asiany retraretra ingrédients retraretra angaha fantatrinao? Tsy fantatrinao. Misy aza mety hoe olona tsy fantatrinao. Possible zao satria ny amin'izao efa he zavatra rehetra ataon'izy ireo dia efa terrible satria Mitady vola izy ireo dia efa manao ny tsy fanao, efa maloto, maloto mihitsy ny zavatra rehetra iainantsika eo fa mila mitandrina zany, mila mitandrina tsika. Tsy mandehandeha foana. Fahamasinana daholo zany tompoko. Fahamasinana ny ataonao ny alehanao. Andeha hiantsena anao dia manontany an'ny Tompo hoe aiza ny alehako, inona no ataoko. Fanahy handeha an-tsena ry tsy lavitra izy ireo. Na amin'ny fisainanao ndehana dia fisainanao attaquer-n'izy ireo hoe ndehana mandeha ary inona nefa zavatra tsy eritreretinao ohatra ho vidinao lasa voavidinao. Izay hoe mivavaka zany tsika alohan'ny handeha. Alohan'ny ataontsika rehetra dia mivavaka. Dia mandeha mividividy zavatra tsy tokony hovidintsika tsika. Zaho aloha tsy nahalala dia nihinan-kena. Na mety misy zavatra za mbola tsy nahalala, na mety misy zavatra tampoka mety hoe tsy ampoiziko hoe io misy hena tsy dia tsy maintsy mihinana dia tsy satria na Paoly niteny hoe aza aza manome tsiny amin'izay mihinana sy izay tsy mihinana. Amen. Misy ihany koa izany fanajana ny hafa na dia izany ary ohatra hoe ny inviter-n'ilay olona ohatra ianao nefa tsy nampoizinao ohatra adinonao mety hoe misy hena eo an. Alléluia. Dia tsy voatery hanao izay na zany hoe zao dia lasa ohatran'ny hafa indray izay. Zany hoe tsy mihinan-kena ohatr'izany fa misy zany zavatra tampoka dia mifona ianao amin'i Jesosy rehefa avy eo. Fa rehefa fantatrinao ohatra tsy azo atao dia aza mihinana. Za tsy mihinana kena zao ohatra za. Tsy mihinana kisoa ohatra za. Za tena miteny hoe za tsy mihinana henakisoa. Henakisoa za tena tsy mihinana. Amen. Henomby ndraindray anao tampoka mety misy olona ohatra hoe misy zavatra tampoka, misy zavatra mahatampoka anao. An? Dia. Mety tafahinana izy ao fa mibebaka rehefa avy eo mifona ohatra. Haleloia. Satria misy ny biby maloto, misy ny biby tsy maloto. Dia raha hihinan-kena ianao, mihinàna henan'akoho ohatra. Hena ange izany, hena vorona, henam-borona. Fa le zavatra zany voalazan'ny baiboly eo milaza an'izay, le biby maloto sy le biby madio. Fa zao rehefa nahalala hoe kisoa zany tsy azo hohanina dia tsy nihinana intsony aho. Amen. Izany daholo le fahamasinana idirantsika any amin'ny lanitra. Fa le izy zany tsy terena. Tsy terena. Tsy manery na iza na iza tompoko. Fa ianao zany afaka mandohalika dia anontanio Jesosy hoe tariho amin'ny fahamasinana aho hoe Jesosy. Aza manaraka ahy hoe izay nenah dia arahanao koa. Fa ianao zany manontania an'i Jesosy hoe Jesosy ô inona koa no itarihanao ahy? Inona ampalalao ahy Jesosy ô? Inona ny azoko ampiasaina? Inona no tsy azoko atao? Amen. Inona no oh, aiza no tokony alehako ohatra? Satria tsy hitovy ny fiainantsika rehetra. Za aloha tsy mi-obliger olona zany. Hoe tsy maintsy izao dia izao. Amen. Tsy obligena zany ianao. Satria ianao mety manana tokantrano mana vady aman-janaka. Ny vadinao mety mbola tsy mahalala ny Tompo. Ianao tampotampoka hoe tena za tsy hihinan-kena zao. Mandeha am-pahendrena zany tsika. Amen. Mandeha am-pahendrena fa ianao mangataka ny Tompo inona dia ho tsapanao fa hiteny ny Fanahy Masina. Miteny ange Jesosy e. Miteny. Mampianatra. Alléluia. Mampianatra. Ohatra zao tamin'ny maquillage. Maquillage za tena tia manao maquillage. Tia manao maquillage aho an. Dia tia nandoko volo. Dia nanao ihany koa za tissage. Nanao ihany koa aho ireny kavina, peratra sy ny sisa ny rehetra rehetra natao daholo moa zany. Fa ny nanafahan'i Jesosy anah tamin'ny poudre sy ny sisa zany, ny rojo, ny kavina, ndray mandeha nanao fifadian-kanina an'i Estera zaho 3 andro a, dia tamin'izay namangian'ny Fanahy Masina anah, dia aorian'izay aho dia tsy tena nisy poudre tsony, hay le famangian'ny Tompo zany sady manova, nanary ny peratra sy ny sisa, ny ranomanitra. Zay nalan'i Jesosy, nalany anah. Aorian'iny aho dia tamin'iny koa no nahatonga ny nanalan'i Jesosy anah. Nisy fifadikana koa tondran'ny Tompo anah tamin'izay 30 jours sady nanaovany batisa ahy tamin'ny afony. Non, tsy izay. 15 jours aloha. 15 jours nataoko tamin'izay fotoana izay. Sa 30 jours amizay tsy tadidiko efa ela. Dia teo indray aho dia tsy te hierika intsony hoe hanao inona ty le volo tissage sy ny sisa ny loko volo. Ny volo moa zany fa natoron'ny Tompo anah le izaho nandoko volo dia efa notapahako ny voloko tamin'izay. Izany daholo izany le hoe le Fanahy Masina no mitarika anao. Ny Fanahy Masina no mampahalala anao. Hoe ity ny azo atao, ity tsy azo atao. Dia araho rehefa Izy miteny. Hoe aza mihinana an'io, dia aza mihinana. Alléluia. Dia nanomboka teo aho tsy te hanisinisy an'ireny saiza hatramin'izao. Nariako daholo ny patalon ny rehetra rehetra, ny talon. Haleloia. Ianao zany rehefa tonga ny Fanahy Masina dia automatique izy manova anao. Satria izy no manamasina antsika. Satria za tia nanao talon ihany koa. Le talon zany dia manambara ihany koa fa ianao, ianao zany hoe miteny hoe tsy ampy anao le tay nanaovan'Andriamanitra anao. Le halava nanaovan'Andriamanitra anao. Ohatra zao un mètre soixante ianao. Dia nanisy talon anao lasa 1 mètre 65. Tout ça, c'est les pièges du diable. C'est piège. Amen. C'est les pièges. Dia teo moa zany dia efa tsy nanao an'ireny intsony. Haleloia. Ka ny tiako ambara zany le fahamasinana dia ianao manontania ny Tompo, mitenena amin'ny Tompo, haleloia. Haleloia. Dia arakaraka ny fanekenao zany dia mihamasina, mihamasina. Na ino efa nisy fotoana teniko hoe levure chimique ary ny tenenin'ny Tompo anahy. Levure chimique. Satria za nangataka amin'ny Tompo satria za tia mihinana mofo. Tia mihinana mofo aho. Dia nanambara ny Tompo le levure chimique hoe tsy azo hohanina. Hitako amin'ny masoko koa le izy, le levure, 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 levure. Ah, Jesosy tsy hihinana levure koa zany hoa, tsy hanao mofo koa zany. Amen. Raha ianao zany te hitombo amin'ny fahamasinana, ny masina izy mihamasina hatrany. Dia le ny amin'i Jesosy zany le fahamasinana esoriny amin'le ngeza dia mandeha amin'ny kely amin'ny kely amin'ny kely amin'ny na zavatra kely indrindra ary. Amen. Na amin'ny zavatra kely indrindra. Raha ny olona feno fahamasinana zany anie dia efa na io fisaroman-doha io dia misaron-doha foana na aiza na aiza. Amen. Nefa zay zavatra zay zany tsy terena. Tsy hoe tonga de eo de eo no eo anao no zay zavatra zay satria tsika samy mandeha amin'ny étape étape. Misy ny zaza ara-panahy, misy ny seconde, misy ohatra zao misy première, misy ny maternelle, de misy ny première, misy ny seconde, misy ny terminale, tahaka an'izay tsika rehetra rehetra io. Ka tsy azontsika zany tonga de terena le olo hoe tonga de zao atao, tonga de zao no atao. Non. Fa mandeha tsikelikely araka itarihan'ny Fanahy Masina. Tsy tonga dia hitovy daholo hoe ndao fa samy manamasina ny tenany eo no eo dia tonga dia amin'izay fotoana izay manimba zavatra be dia be. Izay no tenenako antsika hoe manatona an'i Jesosy ianao, mitenena aminy raha mangetaheta. Ho ento amin'ny fahamasinana tanteraka aho Jesosy ô, fa Andriamanitra tsy mba mandainga miteny. Aleloia. Amen. Tsy mandainga efa miteny. Dia zay nagaga aho omaly izy naneho le thé ihany koa dite satria za tia dite be. Tia misotro dite mena reny aho. Hay izy ireny zany misy inona ny anarany Sahala mitovy amin'ny kafe ihany. Mitovy amin'ny kafe ihany zany izy ireny. Amen. Dia nasehony anah le izy le ravina maitso no tokony sotroiko zany, dia thé maitso fa tsy le zavatra mena. Hitako mihitsy le izy. Haleloia. Fahamasina daholo zany, fahamasina manaraka. Za sady mampianatra manko eto. Fahamasina manaraka. Miala tsiny amintsika mpivady izay manambady ato. Eh Jésus, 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 ny fahamasinana. Ny vehivavy tsy mahazo mitanjatanjaka intsony ao an-trano ary ianao. Ianao sorte mini zipo na mini zipo na sorte. Satria mba hoe asarisarika ny vadinao, vadinao efa vadinao. Hein? Aoka ny fitanjahanao izy ao an-tranonao, ao amin'ny chambre-nareo, ok? Misy fotoana jerentsika ny Levitikosy ihany koa inona ny didy tenenin'ny Tompo ao. Hum. Toetra ny fahamasinana, antsika nazava le fahamasinana tsara zany ao amin'ilay izy. Fa ity iray ity kosa dia tokony obligatoire. Amen. Vehivavy tsy hitanjatanjaka anao satria misy zanakao ao. Misy zanakao lehilahy vao hitombo mahita ny fitanjahanao sorte anao hatraty. Eh? Mandro anao amin'ny dosy an, dia tsy tokony ho hita ny zanakanao ianao mivoaka avy amin'ny dosy mitanjaka amin'ny serviette. Tsy azontsika atao mihitsy zany ny ho hitan'olo hafa ny fitanjahantsika. Amen. Famasinana daholo zany. Satria ianao no modelin'ny zanakanao. Jereo ny tanora ankehitriny amin'izao tsisy henatra intsony. Amin'ny mini-zipo amin'izao za misy ray eo, misy reny eo, misy anadahy eo, tsisy fady intsony. Alléluia. Zay le hoe obligatoire ny famasinany le zay zavatra hoe vitavo zay raha ao tokantrano ianao. Mitafia tsotra. Amen. Rehefa misambora anao tsy hitan'ny zanakinao amizay ianao any vadinao anao ao. Alléluia. Manaraka famasinana manaraka dia le ny position amin'ny firaisana. Alléluia. Mino aho fa Fanahy Masina dia tena aza. Raha misy mpivady amintsika, mitandrema re tompoko ô. He, mitandrema. Satria misy tonga any, rehefa ijoro vavolombelona zay vao tadiaviko ihany koa. Any amin'ny fahaverezana io olona io, mpanompon'Andriamanitra mitory ny fahamasinana. Any amin'ny fahaverezana noho ny firaisana ara-nofo. Eh, eh, les positions rehetrarehetra amin'ny film fahavetavetana. Haleloia. Tsy azonao atao intsony ireny rehefa mandeha amin'ny fahamasinana ianao. Position tany amin'izao tontolo izao c'est fini, il y en a plus. Tsisy intsony izany ireny. Amen. Manaova satisfait anao sy ny vadinao tsotra. Lehilahy ambony, vehivavy ambany. Raha misy zaza ny ilantsika ao azafady a. Ho an'ny tanora izany zavatra teneniko izany. Ho antsika manambady azafady. Alléluia. Efa impiry izany ary nefa tsy haiko mbola tonga indray izany ny Fanahy Masina miteny izay mananatra antsika. Couvre ton corps. Couvre ton corps. Couvre. Couvre. Manao ahoana ho avin'ireo zanako ireo? Ny zanakao amin'izay koa rehefa nanomboka bebe dia efa ampanaovinao je m'en fous, ampanaovinao akanjo miboriboridana. Inona mahatonga ny viol amin'izao fotoana izao, amin'ny andro iainantsika izao? Misy ny viol be dia be satria inona? Noho ilay fitafy. Inona mahatonga fisaraham-panambadiana noho ny fitafy? Eh! Je vais parler. Haleloia. Noho ny fitafy. Avelan'ny vadinao zany ianao, lasa izy mandeha satria mahita vehivavy manao je m'en fous, manao sorte mini jupe, mini sorte na mini jupe. Hajao ny vadinao, raha misy olona manambady zany tsika ato a, hajao ny vadinao. Haleloia. Ty va le ho aiza ianao hiazakazaka andeha hamonjy vehivavy eto. Laninao mamy iny ho aiza koa ianao, nga lany, nga lany ny hatsarana. Tsy lany io. Hajao ny vadinao an-trano ao. Amen. Akorotan'i satana mihitsy ny tokantrano ankehitriny. Tokantrano ankehitriny mikorotana satria nahoana? Tsisy fahamasinana, tsisy mandeha amin'ny fahamasinana intsony ao amin'ny tokantrano. Lasa rehefa tsy ao Jesosy iza manjaka satana. Ny fitafiana satana mibolibridana nanaraka ny ry fitafiny anona ry mpihira zao ndao tsika hanaraka an'io lasa daholo ny rehetra rehetra. Mpihira Black Nadia. Ame kely tsika zany. Alléluia. Mpihira Black Nadia nanaraka ny fitafiny. Alléluia. Nefa manimba. Amen. Manimba le izy. Manimba tokantrano. Fandriky ny satana ange ireo e. Jereo amin'izao rehefa manambady ny lehilahy, tsy toetra intsony ny anambadian'ny lehilahy fa maquillage ny hatsaran-tarehy. Fitaka hoy izy ohabolana 31, fitaka ny fahatsaran-tarehy, zava-poana ny fahatsaram-bika. Fa ny vehivavy matahotra ny Tompo no deraina. Haleloia. Estera, Estera nanambadiany ny mpanjaka dia noho ny toetrany fa tsy noho ny maquillage-ny. Haleloia. Avadiky ny satana izy ankehitriny dia ilay maquillage sy ny lamaody nanambadiana ankehitriny. Je peux parler aujourd'hui. Alléluia. Ny fahamasinana. Tsy maninona ianao na ataony hoe eh iny rebareba, iny zao, tsy maninona. Fenoy fahamasinana ny tokantranonao. Fa rehefa manjaka ao ny fahamasinana, Jesosy manjaka ao. Tsy misaraka nareo. Hum. Inona mahatonga divorce, divorce, divorce? Eh? Le lehilahy mahita tsaratsara ny lasa. Noho ny le fandrika ataon'i satana amin'izao an, ny amin'le fitafiana. Piège daholo ange ireo e. Piège. Piège. Raha ianao lehilahy kristiana, vehivavy kristiana, hajao ny vadinao tompoko. Hajao. Amen. Hamasino ny tokantranonao, fahamasinana izany rehetra rehetra teneniko izany. Avy eo hiditra amin'ny tanora. Ho an'ny mpivady teneniko izao. Tokantranonao mikorontana lava. Izay ny clé-ny. Vakio Estera. Estera. Ny toetra sy ny fahendren'i Estera nanambadiana Sirosy azy. Ny rehetrarehetra izay niditra ao miaraka amin'ny makiazy lokomena be, ny talon be sy ny tsisy nilain'ny mpanjaka azy. Le lehilahy ankehitriny koa, satria efa jamba dia mahita le fahatsaran-tany dia miraparapa dia iny manambady. Inona ny hiafaranao? Manambady Jezabel ianao. Le vehivavy manjakazaka. Le vehivavy tsy mahalala an'i Jesosy. Eo amin'izay ianao vao ranomaso, ranomaso, ah tahaka izay, tahaka izay, inona, inona ny azonao atao? Amen. Maimaika fotsiny. Maimaika. Simba amin'izay ilay tokantrano avy eo. Iza izany omenao tsiny? Ah, Jesosy tsy mihaino vavaka. Nefa ilay izy faute avy aminareo ihany, avy aminao ihany. Avy amintsika ihany ange ilay faute avy amintsika. Tsy avy amin'Andriamanitra fa avy amintsika. Amen. Manomboka izao amin'ny tokantranonao izany, raha tianao hanjaka Jesosy, Tianao ho toetra ao Jesosy, ampanjakao ao ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Satria Jesosy dia masina, Jesosy no fahamarinana. Aleloia. Zanakinao kelikely efa nanao andavia aty amin'ny douche dia mahita ny fitanjahanao rehetra rehetra ny zanakao nefa zananao lehilahy ohatra. Ianao vehivavy. Heverintsika ny tsy mi-grave ohatra zananao 6 ans, 7 ans, 8 ans tsy tokony hahita fitanjahanao intsony. Na zazakely ary. Na ny lehilahy ihany koa le le rangahy ohatra entiny le le zanany vavy ohatra ndao fa ampandroko ny tokony izy ny vehivavy tsy tokony ny lehilahy mihitsy hampandro azy. Famasinana daholo zany zany teneniko se se famasinana daholo zany teneniko zany an. Amen. De izany mahatonga le lehilahy mi-viol amizao, mi-viol ana zaza tsy ampy taona. Satria tsisy fahamasinana. Hiditra amin'ny tanora. Zay zany mila mitandrina antsika ao anatin'izay tokantrano zay ary tsy manao position ny zao tontolo izao intsony tompoko. Tsy manao an'ireny intsony. Alléluia. Mangataha amin'ny Tompo hoe Jesosy ô omeo fifaliana zay mivady satisfait na dia tsy mijery film na dia tsy manao an'ireny position ireny. Omeo fifaliana zay Tompo ô. Fa omen'i Jesosy io hainy satria ny vadinao io. Vadinao. Amen. Tandremo ny fanome lamosina hoe ny ady tandroany dia fanome lamosina fa miditra satana miditra ny fanahy manambady mampisaraka anareo zany manome lamosina zany vehivavy ny lamosiny ary ny aty ny lamosina dia ampovoany eo zany izy amin'izay fotoana izay. Alléluia. Misy ihany koa lehilahy ah mbola tian'ny fanahy masina noho ilay izy. Misy koa ny lehilahy tsy te tsy hanana goût mihitsy amin'ilay vehivavy. Fa naninona? Tsy manontany tena zany ianao amizay. Tsy manontany tena ianao amizay tsy hanana goût amle vadinao nefa vadinao io. Satria ny fisainanao efa misaintsainana hafa. De tsarovy fa le tokantranonao no attaquer-n'ny devoly amizay fotoana zay. Attaquer-n'le fanahy manambady. De tsy hanana fitiavana amle vadinao ianao. Fa ny vadinao andefimandrinao io dia io fanahy iray ianareo. Ka tokony hifaly nareo amin'ny rehetrarehetra izay ataonareo. Firaisan-tsaina. Alléluia. Firaisana. Amen. Miray saina tsara hoe rehefa mifampiresaka hoe amin'izao tsika tsy kilalao kosa tsy kilalao koa nefa io dia isan'ny minitra segondra nareo. Eh. Harabaseka. Alléluia. Amen. Fa rehefa misy fotoana anaovan'izay dia mifalia nareo sady tezitra e. Tsy mila fanaon'izao tontolo izao, tsy mila an'ireny intsony. Amen. Dia mba privé le zavatra fa tsy ny olona rehetra hahalala. Jésus. Amen. Hiditra amin'ny tanora za zany, tanora. Ny fahamasinana antsika tanora zany, tsika mbola tsy manambady. Dia mila masina ihany koa zany tsika amin'ny fitafintsika. Raha ohatra ianao mbola tsy manao fitafiana mendrika, manaova pataloha dia mba atao lavalava ny akanjo. Fa tsy hitondra fakam-panahy anao ho an'ny lehilahy. Raha ohatra ka mbola tsy mbola tsy amin'izay hoe fahamasinana tanteraka izay ianao. Amen. Mba lanjalanjao ny tenanao fa ianao manana anadahy, manana ray, eh, manana cousin, sorte jusqu'à aty am-poto-pe. Amen. Dia mahalatsaka, mahalatsaka le lehilahy, mahalatsaka fakam-panahy no sady mitanjaka eo anoloan'ny ankohonanao, ny ray aman-dreninao sy ny anadahinao. Amen. Dia hajao ihany koa ny vatantsika satria tempolin'ny Fanahy Masina. Aleloia. Raha kristiana zany ianao nandray an'i Jesosy tanora, tandremo boriboridana. Aleloia. Tandremo firaisana ara-nofo alohan'ny fanambadiana fa manapotika ny fiainanao zany. Mba tsapantsika zany le fitafiantsika ohatra hoe miaraka tsika dia iny vadin'olona i côté anao dia lasa anao satria manam-bola be. Vadin'olona nefa ianao kristiana. He! Dia zany ah tena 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 tiako iny fa papa sôsy nanome vola anah. Repent-toi tena tena marina hoe mibebaha ianao raha ao anatin'izany. Mialà amin'izany. Mialà fa tsy mety. Satria iny alahelon'ny vadin'iny olona iny miantehitra aminao. Dia noho ny fitafianao no mahasarika azy hanao ny tsy fanao an. Dia tsy tsaroanao izany fa mety hisy koa ny hahazo ny ohatra hoe ny anadahinao ohatra. Na ohatra raha lehilahy no anton'izay dia ny anabavinao. Hahafaly anao ve raha atao ohatr'izay koa? Raha misy olona manao ohatr'izay ihany koa hoe, ahoana izay nitondrako anazy ohatra hoe ny ny anadahinao ohatra mandeha mangalatra vadin'olona any an, na ohatra ny anabavinao mandeha miaraka amin'ny vadin'olona any, tsy hahafaly mihitsy, tsy mety mihitsy, tsy mety. Noho inona daholo izany? Noho ilay fitafiana diso tafahoatra loatra. Tsika anie afaka mitafy mendrika e, afaka mitandro madio eh, madio ianao an, mendrika tsy tsy mandà an'izany Jesosy eken'ny Tompo. Masina tsy manisinisy tovatovana fa madio, tsy hoe tsy tsy tsara ianao raha tena raha manao izany. Tsara, tsara ny tarehinao. Inona mahatonga an'i Jesosy amin'izany? Mba hi-eviter-na amin'ilay fikorontanana tokantrano. Jereo amin'izay tokantrano amin'izao mikorontana. Mikorontana, divorce, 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 divorce. Non, je vais plus, je vais marier une autre, je vais plus, je vais marier une autre. Demain tu vas marier une autre, après demain tu vas marier une autre, après quel eh. Tsisy mahafapo anao satria nahoana? Misy foana le tsara, le tsara, le tsara mivoaka. Nga lany io, tsy lany. Alléluia. Manamasina ny tenanao satria tempolin'ny Fanahy Masina ianao. Fa izay rehetra manimba ny tempolin'Andriamanitra izy dia ho simbany ihany koa. Manaraka an'izay ny fahamasinana ihany koa. Ny amin'ny lehilahy. Misy misy ny lehilahy manao juste encore. Ao anatin'izay koa famasinana ny tenin'ny Fanahy Masina. Ny vehivavy, ny vehivavy, ny lehilahy manao fi, ny lehilahy manao fitafian'ny vehivavy, ny vehivavy manao fitafian'ny lehilahy. Amen. Abomination fahavetavetana. Ao ny lehilahy miaraka amin'ny lehilahy, vehivavy miaraka amin'ny vehivavy. Izany moa efa tsy tenenina intsony. Iza no namorona anao? Andriamanitra namorona anao. Andriamanitra namorona anao ho vehivavy. Andriamanitra namorona anao ho lehilahy. Aiza nisy an'izany ao ambony? Le izy zao didy ato tsy misy voavafa. Mbola ho jerentsika ny Levitikosa ao amin'ny Nomeria manambara an'io didy io. Misy manambady biby. Mila fahamasinana Andriamanitra. Inona no mahatonga hitantsika ady sy ny sisa rehetra rehetra ao? Noho ny fahotantsika zanak'olombelona diso tafahoatra loatra. Dia mbola manohy ihany ny olona. Mbola manohy ihany. Alléluia. Efa manao ny tsy fanao. Mila fahamasinana ny Tompo satria masina Izy. Masina. Misy manambady biby, alika. Misy manambady soavaly. Aiza teto ambony tany nisy an'izany? Fa zany hoe efa jamba le olona. Efa jamba. Raha novanao zany ny vatanao vehivavy. Mbola hisy fotoana hizarako eto le le hafatra ny Tompo. Ny hafatra ny Tompo an'i Zatia Rosé. Alléluia. Fa manana ny fotoana ny Tompo izany. Izaho irahan'ny Tompo dia miteny aho. Irahan'i Jesosy aho dia miteny izay hafatriny aho. Alléluia. Satria ny fanahinao ho aiza raha tsisy miteny anao? Amen. Ianao no foronina ho vehivavy nefa ianao hanova ny tenanao lehilahy. Ny lehilahy miova ho vehivavy. Iny dia nomen'ny Fanahy Masina exemple ny Michael Jackson. Noir, noir, tu es noir, tu vas être blanc. Ho tonga fotsy. Zany daholo mila fahamasinana. Mampiasa menaka tarehy ô. Menaka tarehy, manendaka tarehy, manemba, manendaka vatana. Anatin'izany hoe ialao, ialao. Fahamasinana daholo takin'ny Tompo amin'izany. Amen. Aza ovana ny vatana nanaovan'ny Tompo anao. Aza ovana. Ao anatin'izay koa manisy plastika. Plastika amin'ny fitombena, plastika amin'ny eto. Haleloia. Ianao efa efa asiany le fisainana zany efa miditra mihitsy le fisainan'i satana ampanaovin'ny olombelona hanao ny tsy fanao. Eh? Hanao ny tsy fanao dia manao manao an'ireny koa le zavatra artificiel. Zaho te ho ngezangeza asiana an'ireny. Mila miala amin'izay tsika, mila mibebaka tena hoe mila mandeha amin'ny fahamasinana tanteraka. Masina ianao amin'izay rehetra nataon'ny Tompo anao, mifalia amin'izany ianao. Amen. Aza ampiampiana, aza tovatovanana. Dia mba mieritreritra antsika hoe ohatra zao za vehivavy niova lehilahy, andeha hanambady vehivavy, c'est le même est bien? Na hiova inona ianao, ianao vehivavy, vehivavy hatrany. Na. hiova lehilahy anao, olona ho lehilahy toy inona no efa mendrika anao, endrika anao lehilahy, fa ianao vehivavy foana eo anatrehan'Andriamanitra. Fahavetavetana. Alléluia. Izay ilay fahamasinan'ny vatana. Fahamasinan'ny vatana izany rehetra rehetra teneniko izany. Hoe ny lehilahy tsy manisy, tsy manao fitafiana vehivavy. Misy ny lehilahy manao perika, misy satria izy hiova vehivavy, misy ny lehilahy manao zipo, manao hafa koa le hoe tamin'ny andron'ny Tompo izy, iny indray asan'ny Tompo ireny, manao le le hitantsika le le malabar lava reny. Fa eto resaka le hoe fiovana mihitsy, hoe hiova vehivavy. Dia indraindray ataontsika ry iny ny tenenin'ny Fanahy Masina amin'ilay sarimihetsika, ataontsika ireny en public, manaovantsika ireny dia asan'ny hoe comédien sy ny sisa na hoe anehoana hoe juste hoe comédien fa tsy azo atao anatrehan'ny Tompo, tsy azo atao. Alléluia. Hajao ny tenanao ianao lehilahy. Hajao. Hajao ny tenanao vehivavy, hajao hamasino amin'izay maha vehivavy anao izay. Hitantsika tantaran'i Makoma mampalahelo. Makoma mpihira. Nefa mpihira ho an'i Jesosy. Te ho vazaha. Lasa nanamboatra ny vatana hatramin'ny vatana, natao opération sy ny sisa. Haleloia. Vatanao nanaovan'i Jesosy anao, hajao, hamasino, mifalia amin'ny omen'ny Tompo anao io. Tsy reste hoe tahaka an'izao zao, mipetraka tahaka an'izao, manamasina ny tenanao mandra-piavin'i Jesosy. Mandra-pialana ao amin'ity tany ity. Ny jugement miandry antsika miala amin'ity tany ity raha ohatra ka tsika anie afaka mibebaka e, manana tombony mihitsy tsika. Tena manana tombony eo anatrehan'i Jesosy satria n'inon'inona nataonao na izany rehetra rehetra teneniko izany, afaka manantona an'i Jesosy ianao mibebaka. Dia Jesosy amin'izay mana, ma, manino moa ity, manaiky mihaino ny fibebahanao. Niniana fahotana vitanao. Fa itsika le manamafy fo mihitsy zany mahatezitra an'Andriamanitra. Satria iza mo hiteniteny anah ty? Za tena olona malaza, za te, iza amreo olona malaza reo tsy ny maty? Iza amreo malaza reo tsy handalo fahafatesana? Iza amreo olona manamboninahitra reo na manana grade toy inona no tsy ho faty? Alléluia. Samy handalo fahafatesana daholo. Misy ny fiainana aorian'ny fahafatesana. Dia raha tsy ambaranao ary ny marina, dia mpanakarena tomany tany amin'ny helo. Iraho izy Lazarosy hiteny amin'ireo rahalahiko dimy sisa any. Fa na dia tsangana izy maty hoy Abrahama, tsy hihaino mihitsy ireo. Dia izay koa ankehitriny. Na dia tonga ny teny, na dia tonga fampitandremana, na dia tonga fampibebahana, tsy hihaino mihitsy ny olona. Rehefa tonga any angaha misy azonao iverenana intsony? Tsy misy azonao iverenana intsony. Aleloia. Tsika velona no afaka mibebaka. Tsika velona no afaka manova ny fiainantsika. Tsika velona no afaka manamasina ny tenantsika. Aleloia. Hamaranako azy eto hoe ary mitandrema tsara fandrao hisy hiala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, fandrao hisy faka-mangidy mitsimoka hampikorodana, ka ho voaloto ny maro. Fandrao hisy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina, dia tahaka an'i Esao izay nivarotra ny fizokiany hahazoany hanina indraim-bava. Izay nazavako rehetra rehetra teo. Haleloia. Ny amin'ny fijangajangana rehetra notenenina teo. Mitondra fikorontanana. Mitondra fikorontanana amin'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Ny fitafiana fotsiny, tokantrano firifiry potika. Fitafiana fotsiny. Fisotroana toaka, tokantrano firifiry potika. Ny aretina etsy andaniny. Ao ny mamono vady rehefa mamo. He. Raha vao tsisy fahamasinana, tsy zavatra hilamina zany mihitsy. Fahamarinana, fahamasinana. Miaraka reo. Miaraka. Satria Andriamanitra dia marina, Andriamanitra dia masina. Hamasino ny tenanao hiditra ny lanitra. Tsisy hipetraka mandrakizay amin'ity tany ity. Mampikorontana ka voaloto ny maro. Fandrao izy mpijangajanga na olona tsy manaja ny masina. Tahaka an'i Esao izy nivatra ny fizokiany noho ny amin'ny hanina. Haleloia. Noho ny amin'ny fitiavan-kanina. Hum. Marobe ny mpanompon'Andriamanitra amin'izao, ny ny kibony izy no Andriamaniny. Tsy mahalala an'Andriamanitra intsony. Pourquoi vous changez l'évangile de Dieu? Pourquoi? Beaucoup ils changent la parole, un message de la prospérité. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra ato ange ny fitahiana tsy mandany izany. Fa tsy izay ny voalohany. Fa manaraka io. Tahian'Andriamanitra ianao amin'izay kely anananao. Fa Jesosy aloha no atao voalohany. He Jésus. Jesosy aloha no atao voalohany. Amen. Rehefa anao manompo an'i Tompo manaraka ho azy ireo. Fa re hanina ny ataonao aloha, voky aloha anao dia Fanahy Masina manao ahoana hiditra ao anatinao ao? Manaraka foana ireo, manaraka, manaraka ny vola, manaraka ny asa, manaraka ireo. Fa katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany hoy izy. Mila mikatsaka any ianao. Aza atakalo hanina Jesosy. Izany nahazo an'i Jodasy natakalo ny vola Jesosy. He. Izany nahazo an'i Jodasy. Ny vola tsy mitondra mankaiza. Androany ampiasainao. Androany nikiraikirainao. Namaritra an'i Josefa ireo rahalahiny. Ilay vola. Nga tsy lany? Lany. Tratran'ny mosary ary zareo. Aza atakalo zavatra ny tany ny Tompo. Amen. Aza atakalo. Faha 17 fa fantatrareo fa rehefa afaka izany, raha ta handova ny fitahiana izy, dia nolavana fa tsy nahita izay hibebahana izy, na dia nitady fatratra tamin'ny ranomaso aza. Haleloia. Misy ny fotoana tsy hihaino intsony Andriamanitra. Izay ilay hoe tapitra ny andron'ny fahasoavana. Tapitra ny andron'ny fahasoavana. Misy ny Tompo tsy hihaino intsony. Ny hihaino an'ny Tompo dia izao, amin'izao vaninandro iainantsika izao, izao fotoana iainantsika izao, izao ifiandrasantsika an'i Jesosy izao. Hiakatra ny fiangonana, hitomany ianao raha tsy mibebaka alohan'ny amin'izao fotoana izao, hitomany. Tsisy haino anao intsony. Todika lamosina Jesosy tsy haino intsony. Amen. Ho tapitra ny andron'ny fahasoavana. Izay toriana isan'andro etsy sy eroa tenenina hoe izao izao izao, midira amin'ny fahamasinana, midira amin'ny fahamarinana. Dia hoe tsika ho afa-maina ho fa-bela ve tsika eo anatrehan'Andriamanitra? Tsisy afa-bela tsika tsirairay avy. Tsy misy. Indrindra tsika fiangonana kristiana. Tsy afa-bela tsika efa mahalala ny tenin'Andriamanitra. Tsy afa-bela. Alléluia. Ho tapitra ny andron'ny fahasoavana hatramin'izay izay nandatsahan'i Jesosy ny tenany teo amin'ny hazofijaliana. Hangirifiry ny tany rehefa tafakatra ny fiangonana. Ka. Ka raha isan'ny tavela ety izany tsika hanao ahoana? Hanao ahoana? Hanaiky ny pisy ianao? Hanaiky ny pisy? Raisinao ny pisy dia azonao izay rehetra tianao fa tsarovy an, fa tsy hahita fiadanana izany intsony ianao. Tsy hahita fiadanana ary hadinoy ny fiainana mandrakizay. Maninona Jesosy mbola miandry mbola manome fotoana foana satria mbola tiantsika hiverina aminy. Fa rehefa miakatra ny fiangonana tompoko izay tafakatra eo. Na fiangonana aiza tsisy fiangonana hisokatra zany tsony eo. Tsisy fiangonana hisokatra tsony. Fiangonana antikristy no hisokatra eo. Fiangonana antikristy. Jesus. Ny hoe fiangonana ho iray. Dia izy no hanjaka. Fahavetavetana no hita ao. Lehilahy manambady lehilahy, vehivavy manambady vehivavy. Ny fijanganjangana amin'izany tsisy tsony. Tsisy tsony henatra na eny an-dalambe. Tena hoe hanjaka ny fijangajangana amin'io. Amin'izao mbola eto ny Fanahy Masina mahatonga ny tany mbola milamina kely io. Fa rehefa lasa ny fiangonana tsisy tsony fiadanana ety ambony tany. C'est fini. Vita. Ny zanaka afaka hanambady ny ray afaka manambady ny zanaka amin'io fotoana io. Ny reny afaka manambady ny zanany. Tsisy henatra tsony. Izany ny hanjaka amin'ny andron'ny Antikristy. Tsisy tsony ny henatra. Afaka manao izay tiany hatao ny olona. Ny antony mbola tsy afahany manjaka satria mbola eto ny Fanahy Masina mampitandrina, mampibebaka ny olona, mampiverina ny olona. Fa rehefa tsy eto amin'izay ny Fanahy Masina, ny fahamaizinana no hanjaka amin'ity tany ity. Ianao kristiana nandre an'i Jesosy ihany, nandray an'i Jesosy mahalala ny fahamarinana. Hangirifiry aminao izany satria tsy ho zakanao. Hahita ny loto hitanao sy ny loza hihatra amin'ity tany ity. Amen. Zao aloha tsika mbola mamangatsiatsiaka. Jerentsika ny zavatra mahazo any Palestine, Israely efa miditra Liban izy io. Alléluia. Dia vola voavonjy tsy mahavoavonjy antsika ny vola. Tsy mahavoavonjy antsika ny vola. Jesosy no mahavoavonjy antsika. Amen. Dia aza miteny hoe tsy ho tonga aty amin'ny firenenay fa amin'ny firenena ary ihany. Maneran-tany re tompoko eo. Ho avy maneran-tany. Amen. Jereo ny fijalian'olona any Palestina amin'izay tsika samy miady hiala amin'le handositra hiala. Dia ho tahaka an'izany koa tsika, ho avy ny andro ho tahaka an'izany koa tsika. Mety efa ho avy izany na tiantsika na tsy tiantsika. Hahita loza hoy izy nareo, Matthieu 24, izay mbola tsy hitanareo hatramin'izay. Mbola tsy hitantsika hatramin'izay. Amen. Za aloha tsy matahotra na ho faty androany raha tsy matahotra izay hitondran'ny Tompo anao. Alléluia. Arranger nos vies. Misy olana nanao alahelo amin'izao, antsoy. Amen. Hey Jesus. Misy olona ananao alahelo dia an'izao arrangeo ny fiainanao. Ho avy ny fahafatesana tampoka. Où tu vas? Où est ton âme? Peut-être amin'ny toerana misy anao hiera maty tsy nibebaka anao, tsy namela heloka ianao, hein? Niaina amin'ny fitafiana izao tontolo izao ianao, nisotro toaka anao, nifoka sigara fa manao efa vonona ianao. Amen. Efa vonona ianao hihaona amin'i Jesosy. Fa mbola hiady ianao ah, toerana ary e, izao kosa anao, avereno, amboaro. Amen. Aza raisina an-kilalao foana izay zavatra rehetra zaraintsika eto hatramin'izay. Mandraisa Jesoa. Vao nisy izao rahavavy anankiray niantso anah niteny amiko ny amin'ny fahadiovam-pony ka asian'ny Tompo izy an. Dia izy no niantso olona, niantso olona izy an. Ilay olona nananany alahelo. Nanalahelo izany an, nifona tamin'izy ireo. Rehefa manao dingana ianao dia hitan'i Jesosy. Amen. Nikasihin'ny Fanahy Masina izy. Izay nge le ilaina le fampianarana e, ilaina le fizarana e. Hanovan'ny Tompo anao. Alléluia. Ianao mila miteny, miteny ianao le olona nananao alahelo, aboraho ny ao anatinao. Aboraho ny ao anatinao fa tsy tananao ao. Raha tananao ary le alahelo, ho an'iza ianao? Izao anao mitenena hoe Jesosy ô manomboka izao zaho dia handeha amin'ny fahamarinanao, manomboka izao Jesosy handeha amin'ny fahamasinanao, manomboka izao hijery ny fiainako hoe inona no mbola misakasakana ahy tsy ahafahako mahita anao, misakasakana ahy mbola tsy ahafahako mandeha araka ny sitraponao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy amin'ny fahamasinanao. Misaotra Jesosy amin'ny fahamasinanao. Misaotra Jesosy amin'ny fahamarinanao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Tompo, misaotra amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Misaotra amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Haleloia. Amen, amen, amen. Raha nivavaka teo zao dia mety tanan'olona voafatotra. Mahita tanan'olona voafatotra. Raha ao anatin'izany ianao dia ny Tompo hanafaka anao. Haleloia. Tsy haiko hoe voafatotra aiza izany ny tananao na amin'ny amin'izay rehetra nataonao izany. Amin'izay rehetra nataonao izany dia voafatotra ny tananao amin'izay rehetra noraisinao na nosoratanao fanekena nataonao tsy haiko. Vao tsapako izany izay zavatra izay. Mahita olona izany aho voafatotra ny tanany. Aleloia. Tsy tonga ho ahy izany ny tenin'ny Tompo eto fa hanafaka antsika, mampahalala antsika amin'izay fahamasinana izay izany. Mino aho fa azontsika tsara ilay izy an. Ny amin'ny hoe fahamasinana. Ary amin'izao fotoana izao tsika hivavaka antsika. Vavaka antsika ho an'ireo manana olana rehetra an-tokantrano, manana olana an-tokantrano, olana ara-bola, blocage, sakasakana rehetra amin'ny fanompoana ny Tompo, entintsika am-bavaka. Amen. Jesosy malala ô, mivavaka eto anatrehanao zay Jesosy ô. Mivavaka eto anatrehanao zay Jesosy. Jehovah izay Jesosy. Mivavaka eto anatrehanao izay Jesosy. Avaozy izay Jesosy malala. Haleloia. Avaozy izay Jesosy malala. Jesosy malala. Haleloia. Jesosy malala ô. Mbola mivavaka eto anatrehanao izay Jesosy malala ô. Mivavaka eto anatrehanao izay Jesosy. Mivavaka ho anao izay manana olana, ireo izay manana ady amin'ny tokantrano, ao anatin'ny divorce, ao anatin'ny problème, ao anatin'ny korontana lava. Midira Jesosy an-tsehatra Ianao. Midira an-tsehatra Ianao Jesosy. Hanamboatra an'izany olana izany, hanamaivana, handamina, hanala ny tontona rehetra, hanala ny tsizy rehetra ao anatin'ny tokantrano Jesosy. Izay rehetra manohitra ny didinao, manohitra an'i Jesosy eo, ny teninao Jesosy dia ho esorinao. One more time, all over this building. Declare it, declare it. You are it. You be Oh, yeah. Oh, glory. We worship you. With your hands lifted up, in your own voice, with your own song, fill this room with Glory. You worship you are Lord. America will rise and give you glory. You worship you. Hallelujah. Hallelujah. We give you glory. Haleluya, masina, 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 masina. Masina, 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 masina. Haleluya, miteny ny Fanahy Masina hibebaka antsika. Hibebaka antsika amin'izay rehetra manao anatin'ny manofy ratsy. Ianao anisan'ny manofy ratsy a. Hibebaho amin'i Jesosy. Fona amin'i Jesosy ianao raha ianao anisan'ny mpanofy ratsy ianao a, dia fona ao amin'i Jesosy a. Haleluya. Hadiovin'i Jesosy ny fanahinao, ho hamasin'i Jesosy. Ho hamasin'i Jesosy ny fanahinao. Haleluya. Jesosy ô mifona zay ny amin'ny fanahinay. Ny nofo rehetra Jesosy ô nofisiko Jesosy ô. Nofo ratsy rehetra Jesosy ô nofisinay Jesosy ô nitafoka atao satana aminay. Jesosy ô nanaratsiana ny tarehinay nanaratsiana ny momba anay. Mifona Jesosy ô mifona Dada ô. Mifona diovy ny fanahinay Jesosy ô. Diovy ny fanahinay Jesosy ô. Raha misy amin'izay aminay izay tonga eto ao anatin'izany Jesosy ô. Ka maloto ny fanahinay Jesosy ô. Dia mibebaka eto anatrehanao mangataka famindrampo Jesosy. Mangataka famindrampo Jesosy. Mangataka famindrampo Jesosy. Repens-toi. Repens-toi si tu es dans cette cas. Raha ao anatin'izany ianao mibebaha, mibebaha, mibebaha. Mibebaha ao anatin'ny manofy ratsy. Mibebaha izay rehetra tsaroanao ampatsiahivin'ny Tompo anao. Haleloia. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao izay Jesosy. Mifona Jesosy ô, ny amin'ny nofy ratsy rehetra izay nofisinay. Mama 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 sekary ba sekary ba ba ba. Ekary ba kary ya kata ba sikary ba kary bo sikary kara ba sikary ba. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy ô. Mama mama mama. Amindrafo aminay Jesosy ô. Mama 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 mama. Fona Jesosy amin'ny nofo ratsy izay mandoto ny fananay. Diovy ny fananay Jesosy ô. Diovy ny fananay Jesosy ô. Haleloia. Haleloia. Mbola hifona antsika. Hifona antsika izay rehetra ao anatiny. Hainao ao anatiny mampitombo. Hoy izy ianao hoe kely ny eto ka nampitomboinao nasianao tovana. Za moa tsy tena izy fa fantatsika. Haleloia. Nampitombo ianao ny fitombenana, mampitombo ianao ny, ny eto amin'ny devanao, ny poitrine. Nampitomboinao beba amin'i Jesosy satria mahita sary soutien. Haleloia. Hadabaseka rababababa. Mifona Jesosy ô. Mifona izay Jesosy ô. Raha nampitombo ny tenanay Jesosy ô. Tsy nankasitraka amin'izay rehetra noharianao Jesosy malala ô. Ka mampitombo ny vatanay, mampitombo Jesosy ô, izay rehetra no arababababa sekariabababa e Fona Jesosy ô. Katatatatatatatata. Fona Jesosy ao anatin'izany, izay raha misy ao anatin'izany mibebaka, mibebaka Jesosy ô ka hiala amin'izany, mibebaka hiala amin'izany. Mifona ka hiala amin'izany. Mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Tompo malala. Izay rehetra ao anatiny, raha ohatra ka ianao vehivavy nanao fitafiana lehilahy, lehilahy nanao fitafiana vehivavy, hibebaka antsika amin'i Jesosy. Na ao anatin'ny lesbienne ianao, ao anatin'ny homosexuel ianao, hibebaho anatrehan'i Jesosy. Nanao nanao firaisana amin'ny amin'ny position rehetra ianao, hibebaho amin'i Jesosy. Alléluia. Jesosy eo mifona eto anatrehanao izay. Mamindrà fo Jesosy eo. Ny amin'izay rehetra nataonay Tompo. Raha tsy nankasitraka izay amin'izay rehetra nataonao. Ny amin'ny vehivavy izay niova lehilahy nanao fitafiana lehilahy, ny vehivavy ny lehilahy nanao fitafiana vehivavy. Jesosy eo mifona eto anatrehanao izay Jesosy. Tsy nankasitraka amin'izay rehetra noharianao anay Jesosy eo. Raha lehilahy izay niova vehivavy, vehivavy niova lehilahy, mifona Jesosy eo. Fona position rehetra nataonay Jesosy. Position rehetra nataonay ry manambady na tsy manambady. Fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Izay rehetra nataonay. Izay rehetra nataon'ny tsirairay avy Jesosy. Divorce, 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 tout ça. Aleloia, misaraha amin'izany ianao, misaraha manomboka izao, isaraho manomboka izao, tsy hanao an'izany intsony ianao. Jesosy ô, misaraka amin'izany izay ka tsy manao an'izany intsony. Misaraka amin'izany izay ka tsy manao an'izany intsony Jesosy ô. Fa efa nohamasininao izay fitiavanao androany ity, nohamarininao Jesosy ô. Hohamasinao, marinao Jesosy ô. Mama, mama, mama. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Toutes les nations te célèbrent, t'élèvent, Alpha, Omega. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Hallelujah. Nous t'adorons, toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Haleloia, haleloia. Misaotra ny Fanahy Masina antsika. Misaotra ny Tompontsika. Haleloia. Ny amin'izay rehetra narahantsika teto ny vavaka amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Fampaherezana ary ihany koa ahafahantsika mandinika ny fiainantsika. Za dia mitarika fotsiny aho fa ianao no mandray ny décision-nao. Ianao no mitady fifandraisanao amin'i Jesosy isan'andro. Haleloia. Ary raha antsika zany hira zany dia mamarana ny fotoanantsika. Haleloia. Combien le nombre est grand, quand sur la route glissante, tu chancelles sur la croix, quand sur tes mains puissantes, qui t'a béni tant de fois, compte les bienfaits de Dieu. Haleloia. Faly ianao fa nohavaozin'ny Tompo anao a. Haleloia. Nanambarany zava-miafina rehetra ianao a. Mifalia amin'i Jesosy a. Amen. Les bienfaits de Dieu, et tous de Maro ny olona naniry hiaino fa tsy afaka fa ianao no nomen'i Jesosy fahafahana. Isaoran'i Jesosy ianao amin'izany. Haleloia. Dieu, tu es bon. Amen. Dieu, tu es bon. Tu es merveilleux, Seigneur. Tu es excellent. Amen. Dieu, tu es bon. Dieu, tu es merveilleux, Seigneur. Tu es excellent. Excellent est ton nom. Excellent est ta force. Dieu est merveilleux, Seigneur. Tu es excellent. Excellent est ton nom. Excellent est ta force. Dieu, tu es merveilleux. Hosanna, eh, eh, eh. Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh, eh. Eh, Hosanna, eh, Hosanna, eh. Alléluia. Hosanna ho an'i Jesosy. Izay maharitra ao tao amin'ny Tompo, Hosanna ho azy. Isaorana antsika Jesosy. Alléluia. Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh. Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh, eh. Hosanna, eh, Hosanna, eh. Hosanna, eh, eh, eh. Eh, Hosanna, eh, Hosanna, eh. Et Dieu va faire encore. Amen. Dieu va faire encore. Il va faire les miracles dans ta vie. Il va te délivrer de tout. Amen. Dieu va faire encore. Il guérit les malades, il ressuscite les morts. Il est vivant pour toujours, il ne change pas. Dieu va faire des miracles, des miracles. Dieu va faire encore. Dis seulement amour. Dis seulement amour. Dis seulement un mot. Un mot seulement, il dit, il va te guérir, il va te délivrer. Amen. Dis que par ta parole puissante, plus efficace qu'une épée à deux tranchants. Dis seulement, un seul mot, dis seulement, je suis guéri. Quand je vois la bonté de mon Dieu briller sur le toit de ma maison, Mon âme bénit le Seigneur. Quand je vois la Amen. Mon âme bénit le Seigneur. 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 Bénit le Seigneur. Alléluia. Danse pour Jésus. Bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié ton amour. Ton grand amour s'est manifesté quand j'ai crié à toi. En reconnaissance pour tous tes bienfaits, me voici, Seigneur, pour te consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. En reconnaissance pour tous tes bienfaits, me voici, Seigneur, pour te consacrer ma vie entière et ce qui est en moi. Amen. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Tsara Jesosy a. Hivavaka atsika marana ny fotoana. Hivavaka atsika marana ny fotoana ny amin'ny fanatrehany teto. Alléluia. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Misaotra Jesosy ny fanatrehanao teto, misaotra ny fanafahanao, misaotra ny délivrance nataonao, fanasitranana, misaotra Jesosy ny amin'ny teninao, fananarana, fanamboarana, misaotra Tompo satria mampianatra anay foana ianao, miteny aminay foana ianao Jesosy ao, na dia ao ny zavatra miafina, zavatra kely indrindra dia ampahafantarinao anay. Ka dia misaotra anao eram-po eran-tsaina izay. Tahio ny zanakao rehetra Jesosy izay tsy natory tamin'ity androandroany ity, niaraka ny alim-bavaka teto Jesosy hoe hoy ianao. Tsy foana ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Tsy foana izany hoy Ianao Jesosy ô. Fa ao anatin'ny fikelezanay aina, ao anatin'ny faharetanay mivavaka Jesosy ô no anandratanao anay, anosoranao anay ny hosotra dia ny fanomezam-pahasoavana. Isaorako Anao Jesosy ô ny fahavitan'ny vavaka, ny amin'ny fangatahana ny herinao dia ny Fanahy Masina, ny vavaka, ny fifadikanana ho an'izay nanao na ny tsy nanao Jesosy ô, dia isaorana Ianao eram-po eran-tsaina izany Tompo malala ô. Mankasitraka Jesosy ô, satria feno dia feno tokoa izahay. Nahafahanao, nampahalalanao zavatra maro, nanehoanao zavatra be dia be, misaotra Jesosy ô, ho an'ny zanakao rehetra izay nanatrika, izay rehetra nanao na ny tsy nanao Jesosy ô ny fifadikanina. Mangataka Jesosy ny herin'ny Fanahinao Masina hampitombo an'izy ireo isan'andro isan'andro. Hihena ny nofon'izy ireo fa ny Fanahinao no hisandratra ao anatin'ny zanakao Jesosy ô. Izay rehetra mangetaheta Jesosy ô dia ho sokafanao ny lalana ary ho vokisanao ny fahamarinanao. Izay rehetra voageja hofahanao. Izay rehetra marary hositraninao. Izay rehetra ao anatin'ny hakiviana omenao hery Jesosy malala ô. Satria Anao izao rehetra izao. Tsy zavatra tsy ho hainao atao Jesosy ô. Ka matoky izay Jesosy fa izay rehetra nangataka dia nomenao ny fanomezam-pahasoavana. Matoky izay tsy misalasala fa hoy Ianao izay manantona ahy ka tsy misalasala. Izay manantona ahy hoy Ianao ka tsy manana ahiahy dia amin'ny finoana nanatonan'izy ireo Jesosy nanatonanay Anao. Nangatahanay ny hery, nangatahanay ny fahefana, nangatahanay Jesosy ô ny fanomezam-pahasoavana avy Aminao, ny vokatry ny Fanahy Masina. Ka mino izay Jesosy ô fa efa nahazo avy Aminao. Hitombo hatrany izany Jesosy ka tsy hisy handrombaka ao am-pelatananao Jesosy ô ny amin'ny fanarahanay Anao. Tompo malala ô. Ho tehirizinao hatrany izay Jesosy ô. Ny soloka izay efa nomenao anay Jesosy ô dia tsy ho rava. Ny soloka izay efa nomenao ny zanakao dia tsy hisy handrava Jesosy ô. Hirehitra hatrany ny afonao. Hirehitra hiredareda hatrany Jesosy ny afon'ny Fanahinao Masina. Hitombo fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fahatahorana Anao Jesosy malala ô. Indrindra amin'ny fankatoavana ny teninao. Ka dia misaotra indrindra Tompo malala ô. Mankasitraka Anao zay Jesosy ô. Faly ny fonay satria maro ny zavatra nampahalalanao anay tamin'ity andro androany ity. Ho lafaka zay ankehitriny ary hanafaka ny hafa ihany koa. Zay rehetra Jesosy nahatsapa na nandrify ny teny rehetra izay nozaraina teto, Ianao no mbola hikasika an'izy ireo Jesosy ô hitady ny tavanao. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Jesosy ô. Rainay tsara indrindra ô. Aleloia. Amen amen antsika rehetra miteny hoe amen amen tiaka ho an'i Jesosy tiaka ho an'ny Tompo tsika Alléluia ny fotoanantsika dia amin'ny latsinainy indray zany a latsinainy rahariva amen dia nareo zany mijery eo ny rehefa en direct na amin'ny 7 na amin'ny 8 na amin'ny 9 alina. Amen! Tahian'i Jesosy daholo tompoko a! Mirary soa dia mahereza hatrany a! Mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Aza kivy, aza ketraka, tohizo, miezaha, mihazakazaha. Fa kely sisa dia ho tonga ny Tompontsika. Amen! Tahian'i Jesosy daholo.